natao hoe Hebreo dia zanak'Israely zany hoe fitambaran'izy rehetrarehetra zany fitambaran'le taranak'Israely sy taranaki Joda tsy ireo hoe mivoaka tao fa nisy hafa firenena koa mivoaka tao zany hoe zay le tombotsoan'le fanekena vaovao ho an'ny Israely zany satria mivoaka tao reo ny mitondra zay an'ny Yehuda ihany no manana azy satria ny Yehuda no mahita raha ohatra zany ka misy olona miteny tsy Yehuda dia tsy nomenana azy izy araka miteny Salamo hoe tsy nomena ny hafa firenena mididy sy mitsitona zany hoe misy secret zany ny Torah ary zay no ma secret zay no mahafa ny teny Hebreo zay original satria ny teny Hebreo dia sady lettre no chiffre code zany le izy sady code no lettre ny teny Hebreo izay tsy mitovy amin'ny fandikana mitoroteny rehetrarehetra anazy satria rehefa manazava Torah ny Yehuda dia misy niveau anankiefatra ary niveau anankiefatra io fanazavana Torah tsy mandeha koa misamy fotsiny hoe andao alaina amin'ny teny frantsay le izy rehefa tsy azo midikany alaina amin'ny teny anglais le izy rehefa tsy azo midikany fa zay mampody anazy misy fanazavana efatra ny fanazavana teny Hebreo zany hoe fanazavana ilay Torah ny teny anankiroa amin'ireo voalohany dia azo adika amin'ny firenena rehetra zay medin'ny olona rehetrarehetra hevitra io hoe io Torah io zany ny fanazavana io dia dika teny daholo na teny anglais na teny français na espagnol na inona dia ireo fanazavana anankiroa ireo no azo adika amin'ny teny firenena samihafa fa ny fanazavana anankiroa farany no tsy azo adika amin'ny teny firenena samihafa afa-tsy Hebreo irery ihany ny voalohany amin'izy dia misatra paradisa izy zany ataony dika teny hoe paradisa fa paradise no izy ny teny Hebreo zany niveau spirituel fanazavana Torah le izy paradise ny voalohany remèze ny faharoa grâce ny fahatelo ary ny sody izay zava-miafina dia ny voalohany sy ny faharoa zany le paradise le misady sy ilay remèze no azo adika amin'ny teny firenena samihafa zay diny olona rehetra hevitra fa ny teny fa ny grâce sy ny sody no tsy mety ratsy amin'ny teny Hebreo irery ihany dia ny midrasim le fahatelo zay manomboka amin'ilay izy ao no mandeha ilay code amin'ilay chiffre zany satria chiffre sady lettre izy tsika amin'ny teny Hebreo tahak'izay koa ny grika chiffre ihany koa sady lettre ny teny grika dia zay vao ahitana ny zava-miafina ny zava-miafina nefany raha mijery ny amin'ny roapolo tokadimy amby roapolo andininy faharoa dia voninahitra ho an'ny azy no manafinjavatra fa voninahitra ny mpanjaka mamantajavatra zany hoe raha tia hitovy amin'ny mpanjaka eny moa zany dia mamantajavatra tsy araka ny teny moa tamaly hoe tsy fanatika manaratra ny raha be fotsiny fa zay mihitsy ny mahatonga ny mianatra satria manko ny teny hoe eo an-dalam-pianarana ianao ny olona rehetrarehetra dia mianatra daholo satria zay no maha-olona ny olona tsy tapavaka dokotera izy raha tsy mianatra tsy azo atao hoe dokotera izy raha tsy mianatra dia amiko zany ny Torah zany fianarana foana nangoka tonga ny fisarahany vatana sy ny fananao dia ohatr'izay zany izy hoe ianao nazy ny teny hoe tsy ampy ny fampianaranao ny zavatra anao fa mila anatra ianao maro zany satria raha mijery ny endrika ny Elohim any amin'ny Genesis dia miteny manao hoe tsika dia noharena tahaka ny endrika ny Elohim ny endrika ny Elohim nefany ozy izy midika teny hoe lahy sy vavy lahy sy vavy nefany isa ve isa raha mijery ilay dika teny tsika dia misy dika teny kely ry ambany hoe isy izy amin'ny teny Hebreo dia isa ny vavy amin'ny teny Hebreo kanefany tsy zay ny tena original ao anatin'ny teny Hebreo zay ny tombotsoa amin'ny teny Hebreo fa ny teny Hebreo dia zakara venekeva ny zakara venekeva nefany rehefa jerevanao ny zakara dia mémoire ary nekeva dia trou lavaka zany hoe
Ny olona zany rehefa teraka dia latsaka anatin'ny toro dia mémoire. Izay no mahatonga anazy hoe mila mianatra ao anatin'ny laisser faire toro. Dia dia fantadiana. Tsy azo dia fantadiana mihitsy ny nasaka sady manaly satria manako hoe manindry be amin'ny josy gasy hoe nanao josy gasy ohatr'izao a dia fanazavana hoe sy ohatra ka hoany sosetra manerana zosy ny eto reny dia manazava fotsiny hoe ohatr'izao zany le zavatra misy amin'ny hebreo a misy zavatra azo tenenina dia misy zavatra tsy azo tenenina dia izy zany dia fantana petraka aminao hoe izao a ilay izy teo hoe benay Israel sy ny benay bety Israel sy ny bety Gaza dia tsy mazava mihitsy ny izy ka izy zany atao terme rehefa fanteny hoe zanak'Israel zany gasy a dia tsy haino reto ny langy hebreo na iny tao atao hoe efa antsika ny olona mihaino any Elia dia aiza moa ny aiza ohatsy hoe misy mandika teny amin'ny teny eglizy français soa dia aiza moa ny aiza ny milany an'izany ohatra ka hiresaka ohatr'izany fa ataovitra angambetsy be hoe dia fantaniako inona ny dikany hoe taranaky Israely inona ny dikany hoe zanak'Israely inona mampisaraka an'ireo inona ny itovizan'ireo da ataonao mihitsy ohatran'izany izy ataoko amin'ny teny original mihitsy izy satria ianao teny original dia ianao ny mampiasa teny hebreo ihany dia ataoko amin'ny teny original izy a ataoko izany manazava zany hoe ny benay Israel zanak'Israely ilazana ina nefa izay dia ny bety Israel taranak'Israel ilazana ina nefa izay satria misy dikany teo zavatra hoe zanak'Israel izy rehetra rehetra fitambarana dia rehefa nitaina mipetraka aminazy zany ve hoe natokana ho an'le zanany io sa natokana ho an'le taranany io sa natokana ho anazy mihinan-kafo ve io zay zany tena nontaniana izy hoe tsy misy daholo izy rehetra rehetra zao le tena mipetraka aminao afitra tianao zany manontany an'izay nisy tavela tao Egypta ve zareo tany misy mivoaka tao fa raha nisy tavela tao dia marina ny tena ay rehefa voaka izy dia mena azy ndreka tsy mivoaka le ny zay fotsiny ka aloha amin'izay efa any satria efa teny taminao hoe inona le anontanianao a ny mitandrina ny didy satria anao zany dia menaka hoe misy safidy zao anatin'io ao tosa hoe zany kosa ny afetseny zany satria raha mivoaka ny zanak'Israely a izy rehetrarehetra no mivoaka tao iano navoaka ny Moshe daholo izy rehetra hivoaka tao ka tsy misy hoe taranaka nomeno na le zanaka nomeno fa zay mivoaka nomeno ary re mivoaka leo izy rehetra rehetra tsisy janona tao na ndray ary ka raha ohatra no miteny hoe le taranaka mety nahazo an'izany na le zanaka no aza voatra dia osy mantsany hoe izy rehetra ny aranazy olo rehefa miteny ampony Adonai Elohim manavy Krisy dia misy teny atao hoe misy teny nomeny amin'ny Mose hoe tio no eo amin'ny taranak'Israely tio no eo amin'ny zanak'Israely ka misy tsy nazo ve misy tsy nazo ve ry zareo dia izy ane tsy nazo zao hoe maniainy fa na dia manafantatra nareo raha aleo tsika miaino teny satria iany zavatra zany na misy olona resy lahatra raha tsy mampianarina zany e miaino fa ny zavatra ohatran'izao zavatra ara-tanàna dia mahatonga anazy zany miteny izay zavatra zay a tsisy kristianina moa tsy haiko hoe misy kristianina ve mbola tsisy kristianina satria nanolona mafy akeo io dia zana eto a mijoro amin'ny maha Yehodana dia zay le izy hoe tsy hoe fanalatsianao ny hafa dia midika fa marina ny anao zavatra hitako nefa ny any zavatra hitako nefa ilava-be ny tena toeto misy inona ny fanontaniana dia satsy mivefa iteny foneny fa ny zavatra ny teneko teto a nanazava sa io ny porofo meko anao io ary miaramita dôzy ketsoka tena hoe nao nanaratsy ny hafa raha misy nanaratsy dia miteny io nanaratsy anazy zany fa tsy zany satria le teny no meko anareo ka raha miteny anao nanaratsy ny hafa za tsy nanaratsy atsy manantsaina manaratsy fa ny teny marina aminareo zany dia osy anao hoe izy le nomena le tanàna ka
le taranaka sa lay zanaka Israely dia anao ake nametraka fanteny hoe makanisy tsy nahazo zareo dia tsy mivalino izy satria zany tena izy rehetra nahazo daholo dia ianao zany raha toa tsy misy ianao zany ianao hoe isa le nahazo mbola tsy nampianatra an'izany mihitsy mbola eto sika sy hoe natokona manisy mididifony mbola jesosy osiantsika zao dia ianao namelaka ny teny hoe izy ny nahazo anazy satria misy tsy nahazo izy ianao tosika hoe dia nivalikana hoe zay rehetra andevy tao Egypte ao nahazo an'io daholo tsisy exception dia ianao efa lasa nametraka hoe misy zava-miafinao ny zava-miafina izy ianao dia misy kode ny teny ka mety inona tena tianao tenenina hoe taranaka ny nahazo an'izy le zanaka ny nahazo an'izy dia osiko matsy anao hoe vangany nisy tsy nahazo tamin'ny zareo dia meo anary izy fa zaho ny teny taminao hoe izy rehetra nahazo an'le didy daholo izy rehetrarehetra ka ianao rehefa mbaza fa nisy tsy nahazo tao dia izy ao le tsy nahazo an'le didy sy kalana zay nomeny Mose tamin'izareo mivoaka tao Egypta ka teo amin'ny teny moka sy nay sy nahazo an'le lalàna fa zany teny hoe nahazo tao izy rehetrarehetra ianao moa tehiteny hoe misy tsy nahazo misy taranaka amina mihitsy ny aho dia zay le teo anantany hoe izy le tsy nahazo torange ho an'ny zanak'Israely ho an'ny zanak'Israely fa misy teny natao an'ny bety Yehoda dia misy teny natao an'ny bety Israely zay le tiako tenenana anatin'le izy zay tianao tenenina hoe misy teny natao an'ny bety Israely fa tsy hoe misy kampony izy hoe teny natao an'ny bety Israely nefany natao izy ho an'ny bety nasa olana hoe famaty dia zany izy hoe zavatra tenena ho an'ny fokanankelo dia lasa tenena ho an'izy rehetrarehetra nday dia diso la interprétation zay tonga hoe misy teny nefa natao an'le sidy lasa nataon'le mpitorotena le any hoe natao an'ny bety Yehoda ery azy dia nefany lasa diso la interprétation nataon'le izy dia le hoe za tsy mety zay filatao zay ao tsy mampiky anazy satria anao zany manasaraka an'le Yehoda n'le Israely dia tsy mety zany satria ho ary zareo niarany voaka daholo to Egypte zareo na zareo tao amin'ny Yehoda na tazao tamin'ny Israela dia niarany voaka tao daholo zareo ary fivakizareo fa tenenao teo hoe nivaky aloha zareo rehefa tatimolina taty fa saingy hoe ny fiantsonany efa mitambatra foana satria rehefa nivoaka avy Egypte zareo dia niarany voaka daholo izy rehetra dia niarany teo mitoko teo mitendrombohitra sy nay tsika tsy resaka ankoatran'izay fa mbola reo teo dia rehefa navoaka le teny dia niaranazy teo daholo zareo rehetra rehetra tsisa kanamana dia zay ny nampianariko teo hoe samy nahazo daholo amin'ny teny io na ny taranaka ny Joda rehetra rehetra na ny taranaka Israely rehetra samy niaranazy satria samy niarany voaka fitenenana fotsiny zany mety zay dia moa ataonareo raha ohatra nareo ka miteny hoe misy taranaka dia misy zanaka lasa jeu de rôle izy fa ny zaka sary misy izy rehetrarehetra niarany voaka ary niarany tompo teo tendrombohitra niarana eno amin'le teny fa tsy hoe nisy ampanatsy na ino tao niarana eno tao izy rehetrarehetra izany menazy rehetra le didy tsy raha namose fa tsy hoe misy ampanatsy namo zany dia didy izy izy anao satria ny didy dia 613 le didy nomenany benay Israel ny 613 dia anao ny teny hoe le didy folo teny folo
tafiditra ao anatin'izany tsy misy président misy valina isy teny folo misy izy ianao raha nefa mampianatra momba an'le mbola tsy nampianatra ratsika ampidiriko mihitsy ka resaka ny teny folo dasana hoe tsy teny taminao mihitsy ny aloha teo hoe rava ny dity folo mbola tsy zay nampianarana teo fa zao teny hitanao hoe rava ny fisoloana rava ny fisoloana satria elohany Israely mihitsy nanravana io dia rava ifanekena rainao teo satria tsy azo nampitolotsy azy nosao zay no tenendo teo mahitsy beza ny teny zany ary ny fantaniko hoe ataonareo ahoana zay mitandrina dity folo miazo ny famelan'ny keliko satria no naza fafaka avamitany nefa le famelan'ny keliko nareo rehefa rava io ianao nanatra mikasika ny hébreu fantatro hoe dika nikipa satria misy dika zay zavatra kipa resaka momba resaka satroka sy karakety zany fa tsy teny no resakety zao io misy teny mandeha dia amin'ny teny tsika ny famiteny fa tsy teny hoe tina dika ty kiraro ty tina dika ty akanjo ty tsy mety zany ny teny ny fampiresantsika eto zay no defa so mandeha mandeha mandefa mety misy tsy vonoana zany fa azo manao zany fivitra zany zay ndray le toetsaina tsy mety zany avonoana izy ka zara ty misy tapaka kely ny anahy dia tsy miteny fa normal satria le fréquence mety misy miala tany misy levatsika misy mety zamanao azany fomba fiady zany tsy mety ala mahitsy anaty misy izy teo ka matiny izy teo efa miteny dia matiny izy misy mamono efa niteny taminao fa inao ke tsy miteny na hoe teny fa tapaka ho azy dia afaka mitoy miteny moa rehefa avy eo dia tsisy manimo zany indromako zay aza misy nitabatapitsika fa ny fanekena vaovao ny Torah izy centrese ianao teny hoe misy hoe jeu de mots izy misy zay ho ny olana satria ny olana dika teny daholo resaka resantsika io ary zay ny antony ianarana satria ny dika teny dia efa midrado manam-pahaizana ampidirina ao anatin'io fa tsy voatery ny olana zany amintsika zay mampiasa nyty eto tanan'ity dika teny dia takanao zany hoe ty indray no original no original zany petaka original foana zay mahatonga ny teny anao mampateo hoe jeu de mots zay mahatonga ny teny hoe ny teny hébreu dia langue codée ianao tsy miteny teny misy resaka hébreu satria samorasakodikody mandeha teny mahitsy be kely izy ohatra zao teny hébreu ny anarana teo sinoa mahitsy be izy dia sa mama zany hoe même ny anglais andarana ny teny gasy non ny français tsotraky azy zany tsy mila inona tso zany zany zato nampianariko teo nao vakenao amin'ny teny hébreu azy io dia foana ny dikany fa tsy zavatra nisy namorona io na kely ary fa io dikany io amin'ny teny hébreu na ataonao teny io dia foana ny dikany io ary ny voalaza ao dia hoe tena tsy lekena tso ny fanaovana ny fisoloana satria ny fisoloana ny fanafana faotanana io aiza zany mahafaka anao ny tena manifo tsy tena hoe ny fisoloana manafaka anao le dity folo tandremanao any nefa zany tena tsy mitovy amin'ny teny rehetrarehetra ny teny hébreu aza fa na tsy mitovy fa tsy maintsy makana foana ny dikany matoa ny hébreu miara-monina amin'olona misy dikany le teny dika zay misy équivalent teny anankiray fa tsy marina zany teninao zany ohatra manino ny hébreu hoe voyage ny France am'le teniteny amanina koa ny olona avy aty Madagasikara mahafaka makany amin'ny hébreu zany hoe misy langage afana fampiresaka ka na ny teny hébreu izy azo le atao amin'ny teny gasy ny teny rehefa teny atao ohatra tenakanina misy dika zany ny teny hébreu fa tsy tony hoe codé zany teny zany ka tsisy mahay tsy marina zany teninao zany zay ny antony anarana satria ny olona tsy mianaka anao zany lasa tsy mety zany ataonao zany tanao zao tsy mampety anazy a izy no tsara tia mandeha makany famarinan'ny fiainantsika olombelona dia miainana olana azy raha teny hoe codé ny
teny hebreo dia tokony tsisy olona mipetraka any na ray dia tsy azo atao na mivahiny any azy satria zavatra kôtikôty ve ny ananao zay mahafanana izy nefa ny aza teny azany ny teny a dia hainy olona foana io teninao io na hosoratanao dia hainy olona foana io ka ai foana mandikana io fa zany teninao zany a fiafenany zany ohatrany hoe misy zavatra tsy hitanao zay manenazy a dia fiananao le teny ka aza atao an'izany ao fa maintsy be le teny samy mahay mamaky any dôlo sy mamaky ary samy mandika any dôlo na mpandiky ary be dehibe ny manampaizy nefa mahay an'izany ka tsy atao an'izany na ny intelligence artificielle efa mahay mandika an'io dia ahoana moa zany nareo olombelona ny teny hoe sarotry teny io ka mety diso ny teny hoe ndraindray raha ny teny hitanolo ny dikany teny io dia nareo hoe ve ny anontana ny aniny anave nareo nefa ny iaraha mahita le dikan'le teny hoe misy an'izao ao ka na ny kodenareo na nasin'ireo sifra io io foana ny dikany io ohatrany hoe rehefa menamena dia menamena na atao kôdy io menamena foana ny dikany io fa lasa fiaferina le hoe jainareo le teny hebreo a fiafenany zany satria ny antony matoa ny olona mbola olona ny any amin'ny tany hebreo be dehibe ny malagasy ny vahiny any azo atao tsara zany miaraka amin'ny hebreo mahay miresaka tsara izy a azo atao tsara koa mamantatra ny teniny ety teny aminao ary be dehibe ny olona mamaky boky hebreo be dehibe ny olona mahafantatra teny hebreo dika zany raha ny famakafakalanazy dia nataon'ny olona tany aloha tany kôdy izy nisy zany mba hafana manatsara ny fiteny ka rehefa vita amin'izay le kôdy a iferany be sy maro mahafantatra amin'izay izy efa avy eo dia inona ny mbola ho zaka miafina amin'izany aminao efa tsy miafina intso satria efa vita ny nandaminana anazy efa voalamina izy ohatra tany aloha izy zany mbola mety sarotra be ny miainao le teny dia nalamina izy mba hahafahany rehetra mahazo ty teny ty a andeo alamitsika ka rehefa nandamina le mpandamina dia efa hay amin'izay le teny ka rehefa hay le teny a tsy mahazo atao ntsony ny teny hoe io le mbola kôdy le izy rehefa voalaza ny marina aminazy mbola kôdy ahoana ray fa raha mbola tsisy nazava le izy dia mety mariny ihany ny teninao fa le izy efa voazavy efa mety izy zao ny fiteneny ty zao ny finazany ty dia ina koa ny problème fa lasa fiafenany zany raha le resaka hoe mpisaty sy remezina teniny teo a zany hoe ny amin'ny resaka kôdina toraza le longy nge ny longy rehetrarehetra nge afaka ianarana daholo mety le izy hoe zao ny dikany ty amin'ny teny zao fa le resaka tontolo mifanao anatin'le tora mihitsy no kôdy zay tontolo mifanao afenao anatiny io zava-miafina ho any Elohim inona zana ho afenina aminy ka raha iafina daholo mombasa izy antsony zany efantatra marina ray zany na enao moke zany tsy mahafantatra zay ny anarana satria na ihany enao tsy afantatra hoe zava-miafina ina ntsony mifantatra eo zay ny anarana josy ny tora satria ny tora tanao resaka fandrehoribena kosa lay zany tsy fandrehoribe zany fandrehoribe zanao ny antony tona teny zany a teny mahitsy be zao ve no vakiny raha misy dirina dia haitsy hoe meo le fantsina le izy dia meo le dika teny tena marina dia raha tsika maheny dia marina ve zany sadiso voninahitra Elohim manafinjavatra efa fantatra le zany ka ititety koa mbola misy afeniny misy kôdy ao anatin'ny teny ina zany le kôdy ao tsy izy io zany zay no tonga nanteny anao hoe tsy izy ve Salamo 147 ohatra ity a dia kôdy anarany dia kôdy en Israel io tri bla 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 dia vita zany le kôdy rehefa aveo ke lasa mivadika manga ve ny manga hoanina mainy io fa rehefa kôpy dia kôpy foana io rehefa zay azombolaloka ohatsy hoe Bereshit tena dika tamin'ny teny Genesis tena dika tamin'ny teny samihafa toa io ohatr'izay zany dia mipetraka izay hoe Genesis nefa hoe fiandohana hoe sisy ny Genesis raha mijerena Bereshit nefa ny ianao a ianaranao le izy a étudienao le izy a méditenao le izy a ao anatin'ilay mpisaty remèze trasy saoty dia mahita zavatra be tabenao ary efa voalaza ao daholo ny zavatra voalaza anatin'ny tora rehetra rehetra le Bereshit fotsiny efa zay Bereshit fotsiny
le teny fotsiny zay tsy azoko mihitsy misy hoe satria ny alphabet rehetrarehetra dia zany hoe asianao méditation ndray zany anatin'le CFR saintsaina na mijoso ataoko voalohany fa sy méditer ka misy miteny raha misaintsaina hoe dia midika hoe méditation dikan'izany dikan'izany teo misaintsaina zany a tadidi foana ny teny zay zao dika teny français anatin'ny sainao foana zany hoe misaintsaina zany méditer tous les jours zay eo amin'ny joso ataoko voalohany fa sy fa amin'ny teny français nanao azo vahitsika izany ny teny fa ratsy ao sasana zany tena vaky sasana lezany teny zany fa mahitsy be le resatsika tsy alohantsika tsy hoany amin'ny méditation sy karaza fianao lasa makany izahntsika izahntsika ny hitao dia hoe foanana ny fisoronana zay ny hitao ary mahitsy be le teny nany hoe toky sy andiny be lehibe mihitsy io daholo maharavitranza le tsy fisoronana ntsononareo nareo zay ny voanitsy fa aneo datsy foana io satria misy dikany misy zay misy zay no fisoronana zany nareo zay ny antony tikipa zay fotsy le fataina no fisoronana zany nareo dia mahitsy be tena enina tsia ray ina le fisoronana ataonareo dia aiza nareo manao anazy zay no tena komokobe izy aiza hoe zany inona ny fisoronana ataonareo dia aiza nareo manao anazy ny ao anatin'ny teferto io dia mahitsy zao le fisoronana tiana ataonareo tiana atao leviticus mahitsy be izy tiana ataonareo araka problème le tiana ataonareo teny hebreo zany satria ny antony a naty zanatany vatokera misy dikany fisoronana teny aminao koa tiako raha tiako misy dika difavy manao an'izany tsy misy dikany zany le resaka fisoronana teny tsy misy dikany zany resaka zany misy dikany dia hoe ahoana ny anafahana fahotana fatehoana fahotana ny olona zay le problème le teny kipa mihitsy misy dikany ao anaty le fisoronana ay zany milaza fa tena tsy safidy tsao ny eoda albenany ny teny fa tsy any eoda io kena milaza fa tsy tafidy tsy natiny io ny eoda e aiza le izy eo teny aminazy fa tsy tafidy eo zay eoda io fisoronana io ne satria raha va fisoina ianao Israely no teny zay dia osiko hoe ozana hoe nenetsy raha menany teny fa tsy ramana ianareo Torah dia misy Torah anankiroa ny Torah dia Torah Moshe ary ny Torah anankiray dia Torah oral Talmud tsika tsy arivo fa amin'ny Talmud fa ka ny mivadika nresakitsika fa original CFR Torah kenao ny teny meuble izy ka zay tsy mety Talmud Talmud interprétation dia tsy mety fa Talmud mihitsy raha zany Elia zany aloha fa dia efa sory any amin'ny interprétation nareo navoanareo ena foana reny original ny Talmud dia zany problème anareo novainareo le sens propre n'ilay CFR Torah io efa nasinamana tsy nanaikitry le CFR Torah no ny nataonareo afiry ny olona matiny sy namy tamin'izany no ny miadalanareo mpanao zany Talmud zany tsy diran'olona ka isofotsiny izy misy CFR Torah tsy nanome Talmud zany dada iava zany ny any amatiny Israely tsy nanome Talmud fa nanisy CFR Torah no zany asory any ny Talmudnao fa ny olombelona namoaka any dia zay tsy mila olombelona fa mpanotany olombelona dia tsy mety aminay fa zay mila CFR Torah tena izy zavely amin'ilay mpamorona dia aleo CFR Torah fampiresana avay a fa tsy nomenanareo eodany fa nampitenan'io fisoronana io avay no doseny mazana fa olombelona maneno Torah oral sao dia mba tsy mahay kosa ny ary ianao ty dada iavavy aminao ela hoe Israely nanome Talmud koa ma ina ny mety ao teny loatra sinay CFR Torah sa Talmud satria vava ny temple vava ny rano tsy misy idiran'ny temple nitsy eny ina no mena teo teny loatra sinay dia mahitsy ianao ity na nomena teo mbola sinay soratra nomena teo soratra le Torah e Torah mena teo dia nisoratana izy sa tsy nisoratana dia nisoratana ve izy sa tsy nisoratany ay dia nisoratana izy namoratra anazy ay ka Talmud ihany anisa CFR Torah
Katalmody isa sefertora satria ange zotonoseo be tsara inona ho azy marina tinataona ty voalala toko sy nita teo zany hoe any amin'ny Talmody nefa le Talmody interprétation nareo ny anatin'le Talmody osy hoe tsy mila Talmody fa ny ilaina sefertora no resaky eto ino ny voalaza iny ary anatin'ny sefertora dona zany amin'ny tenin'ny mpaminany zay nany io Elohim Israely io ao anatin'ny sefertora dona izy mipelaka fa tsy anatin'ny Talmody ny Talmody interprétation ary atao hoe Talmody tenin'ny mpampianatra zay interprété anatin'izany no manisany teny zay ny mpampianatra itatehiteny io dia mandika mpianatra dia farany iny combiné amin'ireny oteny atao silamo silamo koa manao an'izany manana an'izany koa izy ataony hoe le ateny hoe adita ka tsy miditra amin'izany fa miditra amin'ilay ina le voasoratra inona ny tenin'ny mpaminany inona ny anatin'ny Torah dia zay ny ataonao zay dia meo any teny ao anatin'ny Torah laza fa tsy tafiditra ao anatin'ny ino nareo ita tsy maintsy miteny Talmody satria olona ny manana izany satria azonao ve le teny ka maheodana iny koa ka diso be nao da dia hoe diso be raha voazany satria dada iavany teny hoe tia nyteny marina tena lefa anatin'ny Torah daholo izy azoniny izy azonao dia ny Torah hoe efa teny ataonao hoe misy mampianatra dia soratana izy dia interprété dia tazonina anatin'ny soratra zay iny atao hoe Talmody retsena darena le teny dia natambatra ary zay na tonga ny olona teny hoe saina avy any amin'olo io fa tsy zay le ao anatin'ny teny teny sefertora ary be lehibe ny tsipaka an'izany ka Elia kosa rehefa miresaka aminao dia miresaka hoe Torah resahana satria ny sefertora kosa ny mahitsy be ny teny ao ary iny direct avy any am-benahary ka nyteny avy any amin'le mpamorona mihitsy ny naresahana dia zay baiko nomena mpaminany ka inona ny voalaza mpaminany io ny voalaza io ary direct anatin'ny sefertora io tsy ny tenin'ny mpaminany ka aiza le teny milaza ho anareo Yehuda fa tsy natokana ho anareo teny io fa nenareo manana teny hafa nareo nefa dia ho anareo rehetra io teny io satria anaty boky io ary ny teny ao anatin'ny boky no mamoaka lay ino lay ifisonony io ny boky no miteny ao amin'ny Leviticus 16 io hoe tsy kenatsony le fisononana fa raha mbola moa dia hita tantara am'izay fa zavatra efa tsy mety amiko io nomena ny zanak'Israely rehetra zany teny zany na Yehuda anao na Israely anao na izy anao dia menana rehetra rehetra io satria le boky mihitsy ny votoly zay mahatonga nateny tanao hoe le boky eny no nomena zanak'Israely rehetra fa tsy nisy hoe izay tsy tafidy zao ka ny anay tsy diretsy potika ny anay fa ny andretsy amin'ny potika boky iray nomena eto honareo nazy amenareo tsy voaketika zay konazonao zany teny zany ozy aza vao tsy mahavoakitika anareo fa ny hita ao anatin'ny sefertora voakitika daholo rehetra rehetra tsy mahazo manitsony dia ozy hoe raha manao ary ianao no io zay fa mandika lalàna ary raha manao ianao inona le ataonao inona le aterinao ataonao fanatika ary aiza anao manao io ianao tsy tehiteny satria hotraky ny rainao izy anakolonao an'izany satria anao mifantitra eo mihitsy ianao tsy afaka amin'ino manao inona nanao inona tsy afaka eo zany ianao zay ho any mahatonga teny hoe misy teny natokana ny Yehuda tsy voatery fantatry ny ankatiny eny satria teny Torah misy natao an'ny misy Torah zay ny teny voalohany misy teny natao an'ny Yehuda dia misy teny natao an'ny Israely dia misy teny nefa mitambatra ho an'izy rehetra rehetra dia ianao manko ny tena le Yehuda ahoana tsy tafisy le fisoroana atao metsy be ny valitenao am'ity lay boky ny Leviticus toko fenina ambin'ny folo ve natokana ho anareo Yehuda ty sa ho an'ny Israely rehetra io anatin'ny boky Leviticus 16 io bavalio hoe zay fa ny teny hitao moa dia ho an'ny zay rehetra taranak'Israely sy taranak'i Jakoba satria Mosè nanoratra an'io ary tsy nisy fitenenana mihitsy natao Mosè hoe ny taranak'i Joda na Yehuda dia tsy mitandrina an'ity fa ny taranaka Israely 7 ihany no mahazo mitandrina an'ity fa izy 3 arikany tsy mitandrina an'ity mba meo anakely ny teny ao anatiny hoe misy an'izany eo
hoe titety dia tsy natokana ho any hafa hoanay jiosy hoanay joda fa zareo Israela ihany ka raha misy hoe foana ny fisotroana mety mbola tazonay mba miona kely. Misy lalàna tsy azo atao raha tsy mitsangana ny rano amin'ilay azy. Misy lalàna tsy azo atao aty ivelan'ny Israely raha tsy mitsangana ny rano. Misy lalàna nefa azo atao aty ivelan'ny Israely na dia tsy mitsangana ny rano. Dia ny fisoronana, misy fisoronana zany raha tsy mitsangana ny rano. Aza voatsara hoe ralina telo teny. Ny rano dia ny tempolo izy ny teny dikateny. Ny tempoly rehefa mitsangana dia misy fisoronana atao satria ny copaina io ihany misorona manao azy, copaina misorona vitana. Rehefa rava nefa ny tempoly dia aty ivelan'ny Israela zany ny zanak'Israely rehetra. Dia misy fisoronana zany hoe tsy foana ny lalàna fa misy fisoronana izay atao ny zanak'Israely aty ivelan'ny Yerosalema na Jerosalema. Ay, tsara hoe izay teninao zay hoe ataon'ny Israeliana ary nataon'ireo joda sa tsy nataon'ireo joda koa izy. Nataon'ireo tananaky joda izy sa tsy nataon'ireo tananaky joda. Zay zavatra zay. Nataonareo koa manao. Ay, miloery talohan'ny andravanan'ny tempoly naminany izy ampaminany. Hoe tsy azo atao tsony manao ny fanantsy io. Reny lehibe teny mpanao teo reny hoe raha manao reny dia efa zao trangy eo tahaka an'izao io anatrehako. Izany zany tena tsy azo atao tsony le izy. Eny adikany hoe andravanan'ny tempoly. Ny tempoly ny fanaovana ny fisoronana. Matoa zany ravana ny fisoronana tao anatin'izany teny isy azy zany. Dika fa tena na ny toerana nanaovanareo an'izany aza tsy laiko tsony. Ary ny polifony-dala iavana ambany Israel fa tsy laiko tsony ny fanaovana an'tia ka na ny toerana fanaovanareo an'tia raha hompitehana. Satria fotoana fitaorianan'izay dia rava ny tempolin'i Jerosalema. Dika zany fa tena tsy faly izy. Amin'ilay matety mbola misisika manao izy. Dia zao tena no teny raha mbola eo ny tempoly dia manao zay rehefa tsy eo ny tempoly zany dia misy hafa ndray manao azy. Fa dikanareo zany io teny hoe tsy mety aminantsony io. Na Eoda ianao, na Eoda ianao, na Israely ianao. Ho anareo rehetrarehetra io didy io fa tsy misy hoe ny Eoda hafa, ny Israely hafa. Mitovy daholo io. Ity rehefa toko isokana ambin'ny folo teny mbola atao anatin'ny fitsanganan'ny Torah, fitsanganan'ny tempoly. Matoa zany nandeha le teny dia efa tsy mety tsony izy any. Ozy Andriamanitra Abrahama, ozy ny Eloheny Israely. Matoa zany navoaka hoe efa tsy mety tsony io. Ianao mantsy amin'ireny io tsy natokana aminay Eoda. Tosiko hoe tsy mety zany satria le didy ho an'ny rehetrarehetra io. Raha nomena le didy ny zanak'Israely sy tanàna Jakoba dia niarana azy le didy dia samy niarana fafazana an'ilay rano. Toy izany ny fanekena ho an'ny rehetrarehetra.
ka tsy misy fanekena hoe ny atsasany aminay ihany no mitazona an'ity ka ny atsasany anay tsy mitazona an'ity fa niarana azo ny fanekena io zany voadidy ny tangon'io daholo ka raha voafoanana zany le izy a rehetrarehetra koa ny miaramiala amin'izy fa tsy hoe koa hoe zay tsy miala amin'ity fa mandika lalàna nareo raha vao zany satria efa teneny hoe tsy mety tsy tian'le tompony mbola nataonareo ihany reke zany mankasika andika azy zany satria izy atao hoe aiza ho any lalàna am'teny fa nareo eo da dia inareo mbola apetraka eo foana ny fisomonana mampeo anazy teny zay atria tempolinareo raha ty fa zay nantony anarana ny tamoty satria tamoty manazava satria tsy maintsy mampita tamoty satria ny fiainany eo da dia tamoty hoe lasa osizeny eo atsika tamoty zany hoe interprétation zany e tsy mety atsika mila lecture direct atsika hoe zao voasoratra aiza anao zay ka natonga anazy sy ny tamoty ny temporava marina temporava natonga ny tamoty satria tsy anetsy ka da rava ny tempoly a tsy vertoranga rava nareo no tiameraka fotsiny tamoty any fa tsisy ny tenareo manovany zany nareo aiza ny teny laza raha tsy mitsy mino tamoty nareo avekely toranteny zany hoe sy fitamoty satria ny tora amin'ny eoda dia indisy zay le izy ohatra hoe forana ny zaza rehefa afaka valambeforana zavako amin'ny teninao zay zany rehefa afaka valanty zafaty afaka valanty forana zaza ahoana fomba anaovana an'izay famorana zaza zay mahatonga le tamoty manazava azy satria misy interprété nareo zay le gemaray ao anatin'le izy dia takazay ihany koa le hoe ahoana zany ny fomba zany le resaka fanekena zany taka zay indisy le izy ato satria faraka le tora tsy mety zany indisy le izy satria indisy ny tora ka io ane tsy indisy hoe ahoana ny fomba raha ohatra anao resaka famorana resaka dokotera zany na resaka le rasasy zany na ohatra manamiteraka na resaka psychologie zany ka tsy fomba ampahanao ny resantsikety fa ny lalàna zay ka fomba mampanao ny fomba ampanao zany resaka afo zany fa ny lalàna no resantsikety ny lalàna dia namoaka mihitsy hoe tsy azo atao ntsony manao an'io ka ina zany interprétation ataonareo azo ataonay manao an'io zay ma fomba mampanao anazy satria fomba mampanao kifo hoe enao hoe ny Israely no ny teny hoe tsy azo atao io nareo zany andika ny teniny nareo zany mitovy eny anaty farakisoa nefa le kisoa zarainao tsara fa biby faty zany raha ho an'ny Israely any tsy nijota izy miteny hoe tsy mety aminantsony io hoterenareo ve zany izy zany teny io le izy azo zany sisy trois io ela mbola manao ny fisoroana io nareo manatinaty sazana ty aminaty nareo dia mitovy tonga rakisoa mitovy amin'ny manompo sampy mitovy amin'ny mpamon'olona ary mitovy amin'ny mamonaka vozy malika nareo ve zany ianao an'izany izy azo santsisy trois zany
So ya, dia itu juga saya mau tunggu Mas Wi. Si mamungundi ara-kapiteny ny Israely efa manao fisoronana na ny Yehova fa tamin'ny andro nisy ny tempoly misy ny famoron'ondry satria izay zava-panahana ao amin'ny tempoly fa amin'izao tsika miteny izao ny fanatitra atao amin'ny Yehova izay mahampoditsika ireny teny Hebreo dia manana ny asolo le ondry io izy satria ty ondry ty manko solaro iny kale izy ina nanolonareo anazy satria code secret dia sola ina zany secret ao dia ny teny Hebreo mamary anazy ina izy tsy olona io ansonareo ina izy zany azo vaina ray zany le zany teolina le didinmenanareo zany azo vaina ray ka tsy grave be le zany le didiny tenenina hoe aza rapina azy lesoana zany lasa tenenina hoe ovao rehefa hita fa tsy mety tsony tekoly fa izavatra fandray io aloha Hosea toko fahavalo ambin'ny folo amin'ny faharoa rehefa hiverina amin'ny avy-indrindra ny Israely satria fiverina amin'ny avy-indrindra dia izao no teneniny hoe ry Israely eo niverena amin'ny Adonai Elohim fa lavikely fa ianao mitondra teny ianareo eny miverena amin'ny Adonai ka manaova amin'ny hoe mamela ny eko ary raiso izay tsara ka dia aterinay ho fanatitra ny molotray aterinay ho fanatitra ny molotray azo hoe zany zay tenenireny andriny fahatelo mitondra teny amin'ny teny Hebreo dia tavara zany hoe manana secret nefa izay zavatra zay tika izany teny zany a tena tsy azonao dia zao hoe dana mibebaka amin'ny vavanao ianao ka tsy resaka mibebaka amin'ny vavantsony ty resany aty no eny an-tanàna fa ny resany ety hoe foana le zatra mamela elo le fitsoronana mihitsy tsisy nina azo atao tso ka io izy io ka miteny izy ary zay indaza aloha hitanao elo tsara io tia elo elo lalàna resantsika afaka manova ny teny iny ka Hosea ka tsy vovakinao io teny io aza nampina dia aza maso mamaly io teny iny ka mpaminay dia no fifanekena tamin'ny mpaminany nga io eroeny Israely zany no fifanekena tamin'ny zanak'Israely ka ho azo vaina ohatran'izany le izy ny teny fotsiny izy hoe dana mibebaka amin'ny vavanao fa tsy miteny izy io vory amin'ny teny Hebreo anka dia ka voamay lozana ataonao ny teny Hebreo io fa tsy afaka mamaly teny ry io teny io satria zao ny voalaza ary raha misy manovana io teny io dia zany hitsara anazy mazava be io dia Deutéronomie ny fefatra diny faro io aza ampianareo ny teny aza lesonareo ny teny tany reo fa adidy ny ay avany la Eloheny Israely io tsy mandrava an'le dia kristokaina be foa ety anaty ka io le fanamiko anao ina ho any alonareo an'io fa io ny fanafana fahotana fa tsy ny vavanao mafaka ny fahotana fa io fanampiny hoe
vavanao mila miteny ary mataovy tsara amin'izay ny fitenin'ny vavanao zay dikany teny fa tsy teny ratsy ianao lefa fanaty sa lefanao eny ihany lefa avy eo fa ovao miaraka amin'ny vavanao izy zay dikan'izany fa tsy haiko ne niova io lalàna io hoe mila miteny fotsiny dia na tsy manao lity tsy mampiovanany zany tsy mampiovanany zany eno fa ry foana ny fanatitra dia io tena manala ny fahotanareo fa tsy ny vavanareo ny fanatitra omby hoe amin'ny fitsanganan'le sy no haiteny hoe afaka ny amin'ity teny ity zahay vao hoe grave be zany ataonao zany raha naafaka ny olona zany dia tokony afaka daholo ny rehetrarehetra satria ny antony ny erana asa hoe raha iverina roany ny olona ka tsy mona nge ny olona rehefa iverina iteny aminazy fa ny fitenenanao tsy midika hoe ataovy ry fa ireny tena manafaka anareo amin'ny fahotanareo fa tsy mivavanareo raha ohatra ka io ny mavaka dia tokony tsy nasianareo fisoroana io fa hoe samy miteny amin'ny olitra fotsiny dia vita fa tsy nametaka problème be ohatra n'izao iteny tsy hoe miteny komsatakatsika fotsiny hoe miteny dia miteny fa zay mahakody azy satria kody le izy satria niteny am'ireo niteny am'ireo dia kody zay izy hoe milaza miteny tamin'ny akao zava-miafa niteny am'ireo fa tsy hoe tarantsika hoe izy mamparomi ataonao littéral le izy fa misy teny le izy a misy midrasime dia misy sody ao anatin'izany ka milaza verina izy zay teny milaza verina fa rehefa miteny nolotra anao izy ataovy manina motao fanaty sa nolotra diavola ve ny fahotana satria ny eranla diavola ve ny fahadosoana zany ny eranla le trano vato manko mirava fa ny eranla izay tanao rarava ny trano a dia natony ravana ny trano tsy mety tsony le fisoroanana zay dikan'izany fa tsy kony malasa mosainareo hoe efa rava ny trano a dia ataona mivavana ndraiky e zany mety le mivavaka eo am'le hidrina io zany satria hoe atao mipetsipetrika tom'izay mivava dia mety zay mitsangana io tampona io a satria tsy maintsy hitsangana io dia zay aloha zany lalàna misy atao mitonga teny tsy manafonan'io tsy manafona tsy manafonan'io zay ka tokeny hoe tsy fona io tsy manafonany ana fa ena zany tiana teneniny fona zany fisorona sa tsy fona tsy fona fona teny zay ka midika zay ka dika ny teny hoe amin'ny molitra nolovana dia tsy fona ndraika hoe dikan'izany ka tsy manaiky hoe zany ny andriamanitrinareo re zany ny eroenareo manaiky izy le zany ary izy miteny amin'ny vahoaka ary hoe raha manao anty nareo dia mitovitovy amin'izao amina tsy tiako io tsy mety tsony io dia nareo mity aleo any fa nazy any zany fa le tsika atao tsy andeha anatin'ny zavatra ty le tsika areo miteny amin'ny molitra fa hiperaka eo foly io iteny hoe foly efa natao ondy teneny manina efa natao ondy teneny foana manina rehefa natao ondy miteneny foana satria raha valatao rehefa fanatitra dia foana daholo satria tsy mety amin'ny tsony atany amin'le fanatitra indre mandisa tona le avo indrindra satria ito ny tena fanafana ho any rehetrarehetra hatrany amin'ny poaine dia iny daholo ny fanafana ny fahotanareo kanefa ny iny mihitsy ilay mpotery koa le avao hoe tsy mety amin'ntsony io dikan'izany rehefa mipoteny iny tsy afaka tsony ny fahotanareo na hiteny ndraiky ao dia misy teny amin'ny molitra ty fiza milaza fa raha miteny amin'ny molitra nareo dia afaka ny fahotana misy lalàna zany enga nga afaka mamoaka isaya osia hamoaka lalàna hafa ho anareo ndray nefa ny misy teny mihitsy hoe hoanareo zanak'Israely io fa nga Osia tsy zanak'Israely ka raha zanak'Israely Osiana izy le iza dia tsy mahazo miala miteny io ny fanafana fahotanareo ny teny resana eto dia davara izy tsika mitonga teny ny teny iny teny hebreo ny resana io ary zay mahatonga ny hoe ny matezitraneny a taon'ny natokatena be folo tezitra hoe tsy mahay teny hebreo a ilay Yehuda satria hitondra n'ilay teny dia tsy maintsy mahay teny hebreo zany ary ty teny ty tsy teny gasy ty teny ty tsy teny frantsay ty teny ty tsy teny fa ny dika teny izy dia hoe teny lena fa
teny hebreo ary anatin'ilay teny hebreo araka ny teneniko izao hoe kôde le teny zany hoe tsy maintsy mianatra le teny hebreo zany le olona raha te hitan'le sode le zava-miafina zany hitanao zay le izy le faitsika eto lasa hoe hitanao efa lasa veposana izy tsy le remèze avemo eo foana izy hoa misy mihitsy nanaovana ny kôdy io aveko tsara aminao nohony an'le tsy fahalalana ny teny mba tsy very le fomba fitenenana amin'ny teny hebreo fiarovana ny teny tsy very ny dikan'izay dia efa namboariny zany isy nanamboatranyio ary efa namboarina efa ela be io efa tany amin'ny taona moin 4-5 efa namboarina tarehanao zany efa nisy nanao dia namboarina ary vita le izy tamin'ny farany rehefa vita le izy dia navoaka ho an'ny rehetrarehetra ka tsy zava-miafina ntsony rehefa vita fa raha zany dia tsy miteny hebreo ny mijosany sika miteny foana manakandroany vato izy miteny efa vita le kody ka ny zato efa nalamina sy nazavaina hoe olo miafina ihany manakandroany fa lasa zavatra fiafenana andera vo zay lasa fiafenanareo le izy satria le teny efa mahay miteny an'io daholo ny olona efa mahay miresaka an'io daholo ny olona efa mahay mamaky an'io daholo ny olona aona olona zay efa mbola kodiny hoe manakandroany fiafenana ndray dia le zavako zany tsy fiafena fa zay misy teny fiafena satria zao iteny hebreo za ohatra hoe ahoana hoany iteny le mahitsy be ny miteny io hoe foana ny fisoronan nefa ny fisoronan no famiana-kely tao anareo dia anao miteny hoe tsy natao anay zany osa fa izy nareo tsy natao anareo zany ny teny hebreo dia ny teny hebreo alpha numérique amin'ny fanazana azy ary misy natao hoe misy hoe valeur numérique le izy efa fantanao azany e ny teny nge azonao efa fantany misy zavatra hita amin'ny teny erokanao dia mazo verina ny teny any kôdikôdy anao fa tsy mino fona kôdinao fenao zany ka zay misy ny teny hebreo ny teny hebreo efa nisy nandaminy io kôdy la zay nofa miafina io efa vitan'ireo mahay teny jiosy efa tany aloha dia le jiosy efa tranainy reo le atao hoe masorete na reo soferiny reo no nandamina ny efa trany aloha tany efa vitany izy efa voazavany izy tyle izy ty reto midika an'le teny ary samina fantatra daholo zareo dia mbola teny hebreo io azavaika io efa samina hita nidika an'le teny am'izay izy fiteny anazy hoity ny fiteny an'io amin'ny fitenitsika efa navoaka efa fantana ka re dia zay ka tonga le efa nafantatra an'le izy ka raha ianao mbola itendraiky tri hoe mbola misy kôdy mbola tsy hitao ka ny tompony any efa namoaka iteny fiteny an'io teny fiantso an'io iteny momban'io ka io iteny ry any tsisy hidirana kôdy fa mahitsy be mihitsy hoe ny fisoroana ozy lay andriamanty amorama da etrake dia tsy mety ampitsony mahitsy be mihitsy nle teny ina zao ny kôdy am'izany teny mahitsy be zany hoe tsy mety ampitsony le fisoroana nefa le fisoroana no fanafana fotananareo nefa n'izy efa tsy azo ataotsony dia inona zany ny kôdy mbola endasinao am'izany teny efa mahitsy be zany tsy mahay ninona daholo ve zany le nanao an'le teny nanamboatra an'le teny tsy mahay ninona daholo ve zany le olo efa nandika an'le teny dia tsy mahay ninona koa ve zany le olo efa nandamina an'le teny le hebreo nandamina an'le teny hoe ity ny fiteny an'ity dia le fiteny mihitsy io nadika io dia io nomeko io ary teny hebreo io dia nahitsy be mihitsy fa navatoko amin'ny teny gasy fotsiny izy hoe io le voalaza io hoe zay mbola manao fisoronana dia mitondra amin'ny mitovy amin'ny mamolaka vozonarika zay mbola mitondra fanatitra dia mitovy amin'ny mitondra rakisoa ary zay mbola mitondra fanomezana ho an'le fanatitra maso miafire zany dia mitovy amin'ny mamon'olona raha mbola misisika any areo manao fanatitra dia mitovy amin'ny mpanomposampy zay ny voalazany ao fa zava zany fa tena tsy azo atao ntsony le fisoroanana nefa noa io ny famelana ny fahotanareo jiosy aiza zany nareo mafaka fahotana satria tsy misy trony io dia enao milaza hoe ka kôdy io inona zany ny kôdy am'izany teny mahitsy be zany teny mahitsy misy izy anao fa zay mihitsy ny antony anarana ny teny hebreo satria ny voalohany ato amin'ny raha mianatra zany dia mivilana andreo hoe teny io ka tika eo amin'ny voalohany baibony tsisy toriteny milaza io ny testamenta taloha tsy tabataba aza mitabataba magnina daholo dia tsisy miteny manjala sy manakitaba le olona miresaka lefasa am'izay miteny ia ny voalohany baibony tia
Ny soratra sisa dia ny testamenta aloha sy ny testamenta vaovao dia nadika afaka amin'ny teny hebreo. Ianao tsy grika. Ianao no teny hoe tsy mahay daholo fa voalamina ny jolosy ilay izy hoe ity ny teny tamin'ny teny tranainy dia nadika ho tamin'ny teny vaovao. Dia efa voalamina izy dia nadika amin'izay izy tamin'ny teny samihafa. Dia araka ny teneniko teo hoe ny fanazavana ny Torah dia misy niveau anankefatra. Ny mpisady dia littéral. Ny remèze dia filazana ny fidirana anatin'ny Torah. Ny grâce dia famakafakana anazy. Ao miditra amin'izay ilay kôdy. Dia araka ilay teneniko hoe ilay voalohany sy ilay faharoa no azo adika amin'ny teny rehetra samihafa hoe ity ny dikan'ny teny hebreo amin'ny teny anglais. Ity ny dikan'ity teny hebreo ity amin'ny teny français. Fa ny grâce izay misy ny code secret an'ilay teny io no tsy nazavay ilay mpandika teny ary io no tsy hain'ilay mpandika teny satria ny eoda irery ihany no menan'ilay teny. Takazay ny eoda irery ianao zany eoda dia adika ao amin'izay zany ilay izy ato faina velokolo andreny fa tena amin'ny tena eoda inona dikany teny dia hitanao hoe any amin'izay lay any amin'ilay hoe saoty. Ilay saoty fara zany moka ilay zava-miafina zany hoe mbola teny hebreo koa nefa io. Ilay teny entsika eto nefany ozy izy hoe mahitsy be io teny io. Misy tena ao anatin'io teny io ohatra ilay teny teo teny teo hoe nazavaka ilay Beresite. Ilay Beresite nadika fotsiny hoe Genesis. Ny Genesis nefany tsy midika ninona raha ohatra hoe oharina amin'ilay teny fototra. Fa ny teny fototra nefa dia tahak'izay ihany koa ity. Dia adika ao aloha any io isa 66 adika ao amin'ilay teny hebreo rehetra entinao dia meo ny hevitra an'io ianao anopatsika izy. Meniva ve ilay teny rehefa ianao nadika anazy dia faso any. Eno ilay teny azo adika hoe zava-miafina io ka tsy rava zany dia vakeo ny isa 66 io dia nonay ilay tena dikany aminareo hebreo dia faso any. Ohatra zany izy hoe ity tsy haiko satria mbola voahianatra an'izay ako amin'ny teny hebreo zany fa ohatra fanazavaka izy fotsiny zany hoe ava zao ny haiko manazavaka anazy fotsiny zany le izy satria raha zavaka tsy haiko tsy midika hoe tsisy anina zany fa anazavaka izy amin'ilay hoe teny hebreo zany manahoana le teny hebreo zay zany le izy satria le hoe codie zany le izy fa le hoe anazavan'io amin'ilay teny rehetrarehetra io zany za mbola tsy mahay an'izay satria ny fanazavana misy système maro nambo ilay le kody. Misy hoe système ragile dia misy système be da be zany ilay kody zany ao anatin'ilay izy zay natao an'ilay hoe midrasine zany. Ohatra zay hoe ava dia manome chiffre telo ambin'ny folo io dia nefa ny ankoa nefa ny erady zay hoe voalohany erady dia mitovy eo samy même le izy samy telo ambin'ny folo daholo rehefa delogena le izy amin'ilay hoe système ragile. Dia takan'izay zany le hoe fanazavana an'ilay Torah zany ao anatin'ilay hoe kody zay zany le izy dia mivoaka zany le secret rehefa voaka. Dia takan'izay ihany koa hoe ty le hoe le izy satria raha nazavana io amin'ny système ragile sy ny hafa zany dia fantatro mihitsy le izy fa tena misy teny mahitsy be mihitsiny ka tsy azonao tao hoe mbola mila kôdikôdy ety vo tena zay dikany io. Le teny na ataonao amin'ny teny hebreo na ataonao any fandikana amin'ny vilana na mahitsy dia io foana tsy maintsy mivoaka eo satria ozay fa ianao kosa sao dia mba tsy normal kosa teny normal be vakina tamin'ny teny hebreo na vakina tamin'ny teny hafa be teo tovy daholo le fandikana teny fa mba hebreuina loatra le hebreuina loatra lasa manao le fandikana le izy amin'le hoe mpisady sy remèze mitovy io fa le any amin'le dransy sy le isoly no hafa ny zava-voakany. mampety anao
ianary tsara an'ilay izy ka rehefa mahita dika teny avy ianao any dia mahita ty anaty jerevaka tsy hoe zay fotsiny ka elo tsara satria ianao ianao hoe lasimo izy ianao hoe za mbola tsy mainy izy ka za raha tsy alefa anao sisifonao le izy za eo amitenao fa fantatro ny dika io ka nahiteny kody eo nantenina zay foana ho any dika an'io fa tsy miova zany teny io hatramin'ny farany ka le tenitenenao angely hoe mamle tsy mamiova lizy angely mpisatsy le remese le izy hoe zao ny dikany amin'ny teny zao zay ne le na teny hébreu dia raha mahita an'io koa ny hébreu dia miany ny hitaneo fa ny hébreu rehefa miditsy anatin'ny branche sy ny sody a hafa ny zavatra mivoaka ao anatin'le izy zany hoe hafa zany ny zava-misy ao anatin'le izy hitanao a zay ny teny hébreu zay eno tsara zay dia zay ny antony ny teny hébreu a matoa ny olona afaka mamaky an'io dia mahafantatra ny dikan'io dia mazava fefa mahay teny hébreu zay efa nahay ka tsy hainao ny teny hoe misy kotony ohatra nona za dia misy dika tsy hay ny teny hébreu ary mitovy ny satsiny io hoe hitondray vary izy hoaniny avy any ny dikan'io fa tsy tony hoe mbola kodena zany teny zany fa lasa afetsena tsy misy zava-miafina ny teny mahitsy fa ny ateo zava-miafina misy teny tena tsy hainao mihitsiny a inona raha ny hevitra an'ity dia miafina izy am'zay fa raha ny teny mahitsy be ohatran'ity hoe aza mitondra nytony fanatitra ity tro fa leo zany odikanao ny teny inona zany frazy ny teny hébreu a le teny hébreu mihitsy no miteny an'izany dia nadikany olona ho any zay nandika le resako teo fa ny tena dikany amin'ny teny hébreu le teny zany mihitsy hoe leo amin'ity zany ka tsy tenanao hoe tsy zany dikany eo ny hébreu lasa ohatrany hoe manambany olona betsaka manambany satria raha ohatra ka manana hevi-pananakevitra zany no teny any dia tokony tsy namoaka boky zareo vakiany rehetrarehetra azao zany eno tsara aloha hoe tsy lôzika mihitsy le sanomenao fa nany hébreu zany fanina satria na nyteny any ary ty zany manahirana anazy ary tokony fiarahamonina matirarina no mitsambo amin'ny hébreu satria manino ko ny teniny any ara zany ty misavoritaka be efa nyteny taminao hoe efa milanina ny fandikana teny efa mipetraka ny fandikana teny mahatonga voaka ny teny efa voalamina dikan'izay fa izy fotsiny melamelaky ankoa dia retiny koa teny teny fa tsy midika hoe afatr'io le ny hevitry io teny io satria le teny efa mipelaka mihitsy hoe zay mitondra fanantitra ty amin'aty dia mitovy amin'ny mitondra rakisoa mahitsy be zany teny zany zay rehetra olina tsy milamina ina zao tsy milamina am'zany ary raha misy olona mitondra fanantitra makaty dia mitovy amin'ny mpamon'olona zany eke midika fa tsy mety amin'ntsony hoe ary efa ary izy koa mbola ny teny mbola be lehibe ny teniteny hoe tsy mety amin'ntsony ty fananitrinareo ty teny maverimerina nge io hoe teny maromaro le no teny zany fa tsy mbola io reny miprofo fa tsy mety aminazy ntsony le fanatitra ny tsy mampilamina dika teny dia ohatra zao le tenitenenao teo hoe elohe ozy izy anao teny raha tsy teninareo lay zany tsy teninareo ka elohe tsy teninareo tsy osy zany elohe zany kinona tsy mampilamina zany teny zany ray ozy izy anao te hoe teninratso ozy izy anao elohe ka voalazo mihitsy fiantson'andriamanitra ny egyptiana efany sa aveko vakina anao le teny hébreu teo aveko anao le teny hébreu ahoana zany ty anao raha mbo ty teny gasy ndray fa tsy teny hébreu tsy azo ko ianao miady teny hébreu nefa teny gasy ny ampelantanana ao meko anao le teny hébreu ara dia azaveko aminao le izy rehefa zay tinao shemote elo zany hoe azanao vonikatany zany ikamanana besima dia adikan'ny vazaha hoe dieu adikan'ny anglais hoe God zay izy dia amin'ny teny hébreu izy hoe elohe na atao hoe el rehefa frisy zany hoe el fotsiny ary rehefa pluriel izy dia ataon'zareo hoe elohim zay izy zay fa tsy anarana nom propre zany c'est un nom commun comme Adonai Adonai zany dia rehefa tsy te hiantso ny anarana fotsiny zareo satria manahirana anazy ny anarana
dia ataony hoe ataonay fotsiny David na ataony hoe Elohim zay nanaovany anazy zay tena tsy osay fa io anarany Elohim io manompomy anazy dia nampiasainy tson'Andriamanitra Egyptianina ihany zay ne sy mototozitozy teneko hoe ray tsy bolika telo tsika na ny Elohim fa fiantsona dia folo dia lasa tsy mety zany fa aleo le teny non commun dia ho azy zany vitsy samy manana interprétation io ka tsy hoe tsy miinterprété ohatran'izany fa ny atao a ny non propre ny voalaza hoe azovainy non propre io dia zay io tena ataonao hoe ny tena non propre ntsiken'io Andriamanitra Abraham io Elohim Israely vany fa raha non commun zany be lehibe ny teny mety tsy fanavana raiky eny dia lasa kritika zahatra nanazy hoe non commun dia non commun zany rehetrarehetra miara-mikidikitika an'izany dia mety hitadika teny hafa ohatra zay zao aloha ka anankiray hoe nisy dika teny hafa hitanao hoe le hoe dia lasa fiantsona devoly ny Egyptianina zay tiako tenena taminao tamin'iny mba farana vetivety ny satria metraka fanontaniana tsy vitsy amin'izay zay nao samy voatafikitaka fanontaniana aleva zany mialatsika fa tsy maintsy mbola mivela fa alefaso mila contact koa efa mila contact koa efa dia alefaso mety fa ny fanontaniako hoe ianao zao mampianatra teo hoe le vonona lafosoa alina ho le vonona amle Isaia 53 le vonona zay ny teo le vonona izy izy anao vona zany zavatra zany ve tsy mitovy amin'ny fampianarany Corintien izay lazainao fa tsy izy lazainao fa zao nefany raha mijery akoa même refrain moa izy anao le tenenao teo amin'ny resaka hoe raha io zany ilay zanaka dia nefany no le fonina izy no volona izy mahafantsika teo aminatsanava teo aminazy fijaliana malevina mitsangana tsy mipapana taola zay tamin'izany mbola sekoly lahy tamin'izany satria tamin'izany daholo tsika rehetrarehetra ny aingy ampianarina dia zany koa nefa mampianarina tany hoe maty izy no le fonina izy zao izy dia nefa ianao mankala be amin'ilay hoe Jesosy mankala be amin'ilay finoana hafa zany dia nefany le fampianarana zany hoentinao za mahita ihany mitovy ihany le izy satria samy mampiasa an'le boky vaovao daholo nareo efa tena zany mitovy zany fianareo tsy mitovy ihany fianareo sady zay fanontaniana ay zay zao valy tsy any zareo kristianina sandoka hoe fampianarana io fa ny aosoa ary efa nampianarany apôstôly ary mandresina apôstôly lahatra fa ny kristianina sandoka ankehitriny dia mamaka an'izany koa mba ho fampianarana ao anazy fa tsy zareo zany tokony zay fa novainy anaran'ilay tokony hitondra ny famonjena novainy anarana Jesosy teneninao io ary zay tsy mankala olona fa mankala ny Andriamanitra nanimany teny zay no mankala ny atrafany satria dia voly ireo ka ohatra nao miteny hoe tsy mitovy ihany ve ny fampianarany aosoa fa tsy ela no tantaran'izany satria izy hoe satria mahatonga amin'ny tenyzay ka ohatra nao miteny hoe any kristianina ihany tsy any kristianina zany io fa ny aosoa io Yahoshua zay efa tany amin'ny taona 0 tany nataontsika référence ary nitaritiny apôstôly satria raha nitony ny apôstôly tamin'izany dia zany ihany koa no nampianarina ka zay olona manamaky an'ilay baiboly no manao an'izany saingy napetrany tao anatin'ilay placen'ilay fisoloana ilay Jesosy dia niteraka fahotana ana satria tsy fantany izy ka nanao foana zareo zay io nampianarina mitovy ihany le satria niteny tamin'ny taona ka teny Yahoshua teny ny dada Yavany teny ny mpaminany tsy azo vaina zany fa tsy maintsy ampianarina ka raha zatra navoakan'io Elohim Israely io ve movana aminao ka rehefa teny dia teny fa tsy miteny hoe rehefa nalain'ny kristianina dia tokony soaray tantaran'ny famarina ve tsy azy zareo io fa anay
Satria rehefa tonga ely dia miteny maro hoe ty lalana dia ty amin'izay ny andehananareo. Satria ianao miteny hoe teraka tao Israely. Teraka tao Israely izy. Izay koa nefa ny zavatra nampianarina teraka tao Israely koa i Jesosy. Miaro Jesosy ndraika atona miaro Jesosy ndraika. Tsy miaro hoe zavatra misy. Ka inona zany fampiresantsika rahabany amin'izany? Eo mahay refrain ihany nareo. Teny eo soasy teny Andriamanitra Abrahama ely teny elo Israel anazy io teny io fa tsy any kristianina. Tsy miaro anazy aho fa za mihitsy. Ka hitanao tsy any zareo io fa ny Eloheny Israel io teny ka raha mampianatra an'izy anga zany zareo io. Tiako tenena hoe inona moa zany no ankalanao anazy nefa mitovy ary efa ampianarana satria mananazy izy entiny avy izy aleo mpanota monavizony amin'ny nanaovany an'ilay noho ny anisy ny Eloheny Andriamanitra tsy izy dia lasa makany amin'io rehefa maty dia zareo tsy ankalaiko fa le dia volona ampianatra an'io no toerina hatrany farany fa za tsy mankala olona taka tsy nankalako anao ianao raha zao teneko hoe midira amin'izay mankaty fa aza atao lava fotsiny le teny fa lasa tsy haintsony amalinany teny tsy hitantsony hoe zanony sy fotiny zay le izy. Dia zary zao tenanao satria fa andeosy anao dia osiko hoe tsy mila testa tsoky le testa rehefa fantatra ny vali ny fanavoaka rehetrarehetra hoe ny malagasy dia indonesiana. Zay ny voalaza ny testa zay natao rehetraka raha ianao zany raha mbola nateraka malagasy ianao laha fananao sekolelany taloha malagasy ianao dikan'izany dia gasy ianao dikany dia tsy mila tokony testa tsoky fa fatao gasy ianao. Zay ny fampianarana eto misonera teto dia zay daholo zay teraka gasy rehetrarehetra dia mampianarana misonera. Tara mijery tantara gasy ianao tsy fotokonona kristianina io any teto fa ny misonera no tonga ny teto dia lasa mampianatra lasa nianatra tao anatin'ilay sekolelany daholo ny rehetrarehetra efa na ianao io aza zany tsy nanao an'izany anatra tao ianao za tsy nandeha tamin'izany andeha moa ka olona tsy ahoana moa zany terenao an'izany satria enenao tsy niaraka tamina tsy nandeha ka tamin'anatin'ilay sekolelany dia koa efa nazaveky taminao tsy any sekolelany zany fampianarana zany tsy any kristianina zany fampianarana zany fa ny fanambarana nataon'ny Eloheny Israely ao anatin'ny Sefer Torah ary nety ny mpaminany ary tsy maintsy torina amolona ambony tany satria mitondra ny famonjena ao an'izao tontolo izao ka noho izany rehefa tonga ny mpitondra ny famonjena dia tsy maintsy hoenty ny teny io fa tsy haiko hoe efa netiny zareo fa tokony tsy hoentinao fa diso zany teninao zany fa gatsy soratra masina zany amina satria ary gatsy tokony ampianarana zany amina ataon'le hitanao ianao ke tena tsy tereto fotsiny tovy amin'zareo satria azonao manaraka le testament dia fatenao ampianarana koa reny nefa ny anao mankalana zay zany mahatonga manteny rehefa maninona izy mankalanao nefa ny maimba ihany be zany zany ataonao zany ohatra zao hoe ratsy be zany makasika olona nahoaka anao fa tsy mety zany tsy mety ho azy zany tsy mbola mankala olona mihitsy zay makina aloha fa tsy mety zany tenino zany le teninao mihitsy tsy mety eno zany raha tsy be le teninao fa dia misitonao olona tezitra ianao dia tsy mety zany le taonao zany a zao ny teneniko teto hoe tsy mety nataon'ny fivavahana fantozinina voly a ka voany daholo rehefa teo vonjeny zay foa nampianary tsy mba miady amin'olona zany Elia zany fa miady amin'ny fanaratsy ny voly zay mamitana olona zay mahatonga any teny ka Jesosy anika olona aminao olona nga izy olona taizy olona taizy izy ao anatin'io filazantsara hoentina olona taizy ahoaty Jesosy minazy olo izy dia aizy izy zany dia meo anahy prosiny meo anahy izy jerena izy amprosa zany Allez, ça c'est pas grave, belaka dolo amizay tsisy mitapatapa tsony ao zay ao zay ao zay ao zay
Fa tsy manao zany ianao a satria lasa olona zay atao hoe nareo makana ny le vahoaka amin'i Jesosy a dia za misy teneniko teto mamonjy ny olonao ny atao ary raha miteny hoe amelana ozy ianao izy le Jesosy dia amelana avy ianao ave anomboka ny Timoty manina mamelana avy ianao anomboka ny Timoty anomboka ny Timoty anomboka ny Timoty anomboka ny Timoty anomboka ny boky ny Timoty ianao teny hoe tsy resaka testamenta talotsy resaka taloha taloha dia resaka Jesosy azonao anasa tsy resaka Torah fa ozy ianao iza Jesosy dia zany teny hoe olona izy dia le bokin'le milaza le izy zany a no resahako an'le valiny ka mety aminao satria raha za manko ny tena dia tana izy ianao hoe vaso tsy manimety efa le vasokavy le Timoty a vasokavy a faharoangamba izy raha tsy diso le Jesosy zay olona hoe tena teny ka le izy tsy Jesosy fa nasoloka nasoloka ianao resaka Jesosy nefa le izy Jesosy dia ianao nefa makala Jesosy nefa Jesosy olona hoa ka io a ianao nefa tena tsy makala olona fa nefa ianao makala Jesosy nefa olona ka Jesosy zany klasy Andriamanitra fa tsy olona rehefa nidina tety fotsiny io zanakiny avy indrindra io a natao hoe olona fa rehefa avy eo izy niakatra dia tsy olona fa ity Jesosy ity tena tsy izy mihitsiny io tsy naketia-tany zany io fa tsy miexiste io satria tsy io le niatina teo amin'ny hazo fijaliana fa raha niatina teo amin'ny hazo fijaliana io a afaka mifotana daholo zay niaraka taminy fa rehefa raha mahita fampandota daholo izy no zany tsy izy io zay valy no zany tsy io le resahako ety olona fa Yehosoa le tonga olona dia nifantsina amin'ny hazo fijaliana dia rehefa avy eo izy a mitsangana tamin'ny maty a dia niakatra ka ny amin'ny lanitry ny lanitra izy io le lasa olona io izy ozy izy ianao hoe Jesosy ara ozy izy ianao zany izy ozy izy ianao ty tsy izy ozy izy ianao ty fa itoko sy andinio ara iza io a amin'ilay eo zany izy le olona tsy mino testamenta vaovao e tia mifantatra fotsiny le izy fa ianao le tsy io a zany forono grika ary ny forono romana ka ianao manaraka le testamenta vaovao mantsy mahatonga nanteny an'izay hoe efa be izy zao na zamana ozy izy ianao hoe teraka tao Israel izy dia teraka tao fa tsy Israel Jesosy tao fa Yehosoa dia Jesosy koa nefa teraka tao Israel fa le nefa ino kosa zany le sofinao efa hoe Yehosoa io fa tsy Jesosy iny fantatra le dika teny fa zay nampianarana ny olona mitandrina ty manaraka ny Jesosy ty dia nefa nozy izy hoe mitovy ihany ianareo satria raha iza zany io a io toko sy andinio io zany iza zany io aminao hoe iza Yehosoa zany izy Yehosoa zany ty efa teny taminao hatrany voalohany zay fa zany Jesosy zany no tsy izy fa izy Yehosoa io le nisoratanao anatiny Yehosoa ty io le nisoratanao Yehosoa ny anarany ao zay ny tokony ao fa nivainy olombelona ny Jesosy azonao amizay ve izy ny zavatra tsy azonao zany hoe tsy mahazo zany terenao fotsiny araka hoe Jesosy no dia terenao fotsiny anaraka an'izany efa teny efa tsy zany ny ao fa ny tena ohatrany androny reo apôstôly reo a dia Yehosoa no soratan'ireo fa ny grika sy ny romanina nanovan'io lasa Jesosy zay no nampianariny foana dia nao tsy te henao zany fantako efa grika Jesosy satria manena nyterenao anaraka mahatonga anamteny an'izay ane ianareo manaraka le tia testamenta vaovao azavay tsara le izy manaraka testamenta vaovao nareo manaraka ny Jesosy koa nefa manaraka testamenta vaovao dia ina laza ao hoe lazanao fa mitovy zay satria samy manaraka testamenta vaovao raha samy miaraka testamenta vaovao maty izy ozy izy ny kristianina alevina izy ozy izy kristianina nitsangana izy ozy kristianina fa nareo koa nefa miteny hoe ny tena nitsangana sy ny maty sy ny nalevina dia Yehosoa hitako anatin'ny boky ny kabala manko a ny Yehosoa dia maimay ihany galina Jesosy tsy haiko afaka mijery ihany na venao ao anatin'ny resaka kabala izy manko a ny kabala izy amin'ny teny alohatsika afaka mamorona daholo zany rehetrarehetra zany fa Jesosy tsy mahafaka mifahotana
fa Yahosoa dia manana ny fahotana tsy manota zay miaraka aminy zay tsy divizana ka mahiteny boky mitovy reo ny zavatra nataony tsy mitovy mihitsy hatramin'ny farany io zany ny vavan'ny olona no miezaka mampitovy tahaka ny ataony devonainy hatramin'izay ny fitany ny olona hoe raha Yahosoa tokony hipetraka eo napetraka tao Jesosy fa tsy afaka ny fahotana zay nanao an'izay fa rehefa miverina kosa na originale Yahosoa afaka ny fahotana zay miaraka aminy voadalazy io zay tianaraka an'izany teny mandeha tsy izy zany dalàna izy kanefa io koa fa zareo koa mampianatra afaka mahafahotana koa zay minday azy zany resaka zany fa tsy existe zany raha afaka ny fahotana io nefa tsy ady tamiko izy fa maninona ny edivana hatramin'izay manaka an'any mbola edivana foana matoa zany edivana tsy afaka ry zareo tsy mahita naromiady zany manina tsy mahita naromiady manina tsy mahita naromiady ianao tsy nahita fazavangary zany ianao tsy nahita ny vavan'ny olona rehetrarehetra fa zatra misy zany dia inandray fantaina manaraka raha mbola misy tapitra zay no mahatonga anamteny hoe fa maninona nao anatin'ny kabala no miteny hoe Yahosoa ka ny kabala ny tena ao an'izany azonao izy teny fonany zareo ny tianao an'izany fa ny tena tsy misy matapaizana naleo zany ety aminay ety reo olona reo zay mampinonoka kabala ao nanapaizana izy teny fonany e fa efa mekanao teo hoe raha miaraka amin'ny Jesosy dia tsy afaka fahotana fa raha miaraka amin'ny Yahosoa dia afaka fahotana ka mitovy ve sasa tsy mitovy avao avreka izy satria mahitsy be koa mamala tena mba tsara foena dia mamaly mihitsy ana tsy mitovy le teninao fa mitovy le izy maty a dia maraikina dia mitsangana mody na mpitovin'ny olona azonao ve mbola aveko tsara ny teny ianao ie ohatra hoe tsy mahenona ohatra ato hoe ny original tao anatin'io boky io a dia Yahosoa tao zay no soratany rehetrarehetra zay ny original redidreo tsy mientra tany mamano tsy miteny izy zany efa hoe ianao hoe tsy tenao le zavatra teneko mariny teno izy zany dia rehefa avy eo a nandika an'io katolika romana nampiny grika dia anarana grika no napetrany tao ary rehefa avy eo le anarana grika nivaky eo tany amin'ny farany tonga hoe Jésus na Jesus dia lasa Jesosy rehefa avy eo zay no nataonjareo fa tsy izay no tena izy fa raha tena nandeha tamarina ny olombelona zay tsy raha tokony tsy nanaka amin'ny hevitra dia vola avy any a dia tokony Yahosoa foana napetraka eo fa politika famoina olona io sary io dia zay ny amerena anazy amin'izao hoe verena amin'ny Yahosoa fa Yahosoa ny tena izy a dia afaka fahotana lasa tsy manota intsony zay ny tanjony io elreny Israely io mitondra olo no tsy manota dia zay vao mahazo miaraka aminy raha zany dia tsy miaraka amin'izany laha ny any fotsiny vavakeo dia zay io atao io hoe manantona ny Yahosoa fa io tena tompony sefertoa dia tsy manota intsony anao arinan'izany fa zay ny tanjony mampitovy anareo anankiray indro zareo a tanjony zareo dia mandanitsy nareo koa nefa nao mandanitsy tsy zay ilaka ny antony vavana no tsy voavotsy ka matoa voavozy dia ho any amin'ny lanitra lanitra fa tsy ho any an-danitra samy hafa ny lanitra sy ny lanitra lanitra ary zay tonga olona ho any amin'ny lanitra lanitra ny lanitra miteny hebreo dia anasama ino manina ary nefa ena ny olona amin'izany misy kodinay zany le izy samy hafa zany ny lanitra sy ny asama ino samy hafa ny lanitra dia teny gasy ary ny boky farimamy manazavana azy farimamy ray fiainany amin'ny enanilana le farimamy ina satria io akademia izy izy ianao dia verina amin'ny akademia satria teny le izy teny ratsy lesa le lanitra koa satria rehefa miova ny teny dia tsy mety lay hoe zany le makany amin'ny lanitra ny olo tsy mety dia ny fantany mapetrako koa raha hoe inona voalaza ny ampiasanana toko fahenina satria ny ampiasanana toko fahenina mamaritra an'le lanitra tsy mamaritra ny samahina fa mamaritra ny lanitra Nareo tena tenena amin'ny ampiasana toko fahenina ampiasana toko fahenina dia fitoerana manenina hoe zany toerana-latsika toerana tsara toerana-latsika manina toerana-latsika
toerana ratsy fanahy. Toerana ratsy fanahy. Zay no mipetraka any amin'ny lanitra any ve? Lanaiza ve kanao zany? Naoka mba te ho any? Mba te ho any amin'ny lanitra zany ianao? Sa tsy te ho any ianao? Leodatsy makany. Leodatsy makany? Grave be ny anareo. Ianao io zany resantsika eto ianao ana sy teo vonjena inona tika azy. Resaka mila tsy naraha famonjena tena io leto teo vonjena teo tetsika zay. Manana ny famonjena sy ny manana ny tena hoe marina ny tena satria izao no tena nambara taminareo hoe izao ditsilana zao a dia rehefa tandremanao a dia matafiditra anao amin'ny tany Kanana. Gaga nefa nefa anao mbola atao tsila be hatramin'izao. Tsy tafiditra anao. Sa rehefa maty anao vao makany tany Kanana fanana io a tonga tany Kanana tena problème be anao. Ny tany Kanana izy fa raha tonga ilay zanaky ny avy indrindra zay tsy ninareo fa tena natonga anazy tonga dia hamonjy olona tsy hamontainy intsony fa zay da dia amin'ny Eloheny Israely taraha nakaraka an'Andriamanitra tsy manao ratsy intsony ary tsy mety manao ratsy zay dadiamo fa vitan'io Yahoshua io zany dia tena lasa tsy manao ratsy intsony ny olona noho ny amin'ny nataony ary noteneniny hoe hiakatra ho any amin'ny lanitry nareo fa zamana hely fa any amin'izay misy any hipetrahanareo fa kosony hoe rehefa avy eo a dia hipetraka eo amin'ilay tena tany mahafinaritra zay re tsy hikenareo raha tsy misy ka nareo zany dia mendrasa ty tany ety foana fa anareo ny nareo aza mikaikaiky fotsiny le faorina kely io zany zay tsy mino an'izany misy farano zany tsy mila an'izany zay tsy miexiste zany aminay io zay vitantsika e tadio ty vanonan'androany fa tsy miteny betsatsika tadio zay fotsiny ianao ve olona tsy manantena fiainana malak'izay dia inona zany ivavahana andraso aloha matoa ny teny an'izany a manana ny lova izay andehanany ny Israely zay le teny hoe ny lanitra izay resantsika eto a tsy akatsoany ny Israely satria ny testamenta vaovao raha mbola tsy tonga le mpamonjy ianao tena tsy mahafantatra kosany raha mbola tsy tonga le mpamonjy dia tsy misy lalana naseho any amin'ny lanitry lanitra fa rehefa tonga le mpamonjy a dia misy amin'izay lalana makany amin'ny lanitry lanitra fa raha mbola tsy tonga izy dia tsisy lalana makany zany ka ianao le mbola tsy tonga aminazy nitsaka makany ianao dia lozika be anao tena hoe tsy makany fa makany amin'ny lovanareo ika efa fantatry hoe ho tany Kanana ny lovanareo zay koa ny voalaza amin'ny lalàna ny dity foana ho tany Kanana normal be nareo mijanona daholo tany Kanana fantatranao tsara Israel ny tany Kanana Israel tany Kanana na jerevy anao Israel any tany Kanana ianao lasa mahafinaritra be tena koa ny mahafinaritra zany hoe zay teny koa laza teny fazy daholo c'est le contraire c'est teny mazay hoe c'est le contraire là c'est ina contraire no mahafinaritra mahafinaritra ianao fa miresaka be anao fa saingy le resaka be ya fa mba ataovy misy raisonnement tsara kosany fa raisonnement tsara izy fa zany manazavy fa ny testamenta vaovao no miresaka momba ny lanitra fa ny testamenta taloha dia miresaka momba ny tany samy hafa zany na hoe zay na hoe dia samy hafa aloha zany anankiray a samahinona dia anankiray a anteny isan'laza zao fa miresaka momba ny tany testamenta taloha isan'laza anao mazany tany Kanana izy izy anao fa andovany tany foana tsisy resaka samahino mihitsy nomena ny bena Israel ary ny zanaky Israel tsisy resaka mihitsy hoe avoakany tany Kanana ny lanitra mbola tsy naseho any lalana any lanitry lanitra any raha mbola tsy tonga rehefa voalohany aloha manao tena tsy mihaino mihitsy ianao efa dika teny aloha lanitra dia ina misy mam'izany izy ane minazy anao fa rehefa nadika teny lanitra dia hoe tsy miexiste anay lanitra eny existe an'ilay lanitra io fa tena misy lanitry lanitra fa tsy lanitra eritreretinao io za mahafantatra hoe mizara efatra ny monde misy monde atseloty anybony zany farany bony anteny hebreo zany misy secret zany misy ny monde atseloty dia misy monde bria dia misy monde Yetsira dia misy monde Asia aty monde Asia zao tsika zao monde Asia zany océan zany
andengana seoseanao misy atsika zao zay teny voaka zay nany izy teny monde a ireo monde reo zany a no samy hafa reo resaka zavatra hafa zany fa tsy tenin'Andriamanitra ntsony le satsika eto fa zavatra hafa tsy hainao ny tontolo hafa za resaka any ianao fa miverenanao dia mba nytenitsika resaky misy le satria zay teny voaka zay le zavatra misy satria no teny tsony anatona be ka olana mbonga zany satria misy monde efatra koa le izy amin'ny heviny eo de no za zay izy tsy hainareo mihitsy za satria nareo tsy hoany fa zay olona no hoany no mahay an'izany nareo olo ijany eto ihany mety anareo mitaingina taxi brosy any mety anareo fa ny olona male manatona zany araka amin'ny osoa zany miakatra fa za tsy any amin'anatony dika teny fa samihafa zany hitanao samihafa zany tsy misy resaka kôdikôdy tsony zany fa mahitsy be ny teny ao hoe hoetiko miaraka amiko nareo ka any amin'ny toerana nisany ipetrahanareo zany no teny voalaza ny mpamonjy le zany tsisy kôdy secret zany ahoana tsisy kôdy secret anazy ohatsika ahoana mahatonga nidika teny dia exodus toko faharoapolo ambin'ny faraika amby roapolo toerany avy indrindra afaka mamadika baiboly mamadika baiboly zay mamadika baiboly ao jerevantsika hoe ahoana mahatonga nidika teny dia satria zao ny zavatra resahany eto nefa manina mpitoroteny tsy miteny andaosika ho any hoe ato amin'ny fitoerany avy indrindra ty satria nao tena le oentina makany amin'ny toerany avy indrindra mantsy ahoana natonga didika teny ty hoe ao amin'ny exodus toko faharoapolo ambin'ny faraika amby roapolo Mose no jery anazy tao hoe toko faraika amby roapolo hoe de nijanona tena lavitra eny ny olona fa Mose kosa ozy izy a nanakaiky ny Aizipito izay nitoerany avy indrindra zany hoe arahinao tena lanitra lanitra ny ato amin'ny testamenta ivakitsika eto nefa tsy irery a fa misy any amin'ny mpanjaka voalohany toko fahavalo andiny faharoa ambin'ny folo misy be tabe hoe nitoerany zany nadika mpandika teny Aizipito a le teny eo nefa tsy zay ny teny eo amin'ny teny original vena ny teny original rosaire ny teny original ena dika zay teny original na teny gasy na teny gasy dika rosaire eny fahazavana faratapy zay teny enao fahazavana hoe fahazavana fa nanimona ato amin'ilay eno tsara za dika teny hoe Aizipito de azafasole dika teninao hoe amin'ny asele hoe fahazavana faratapy eno tsara n'izy fa tena tsy fantatranao mihitsy le zavatra zany Elohe Yahva zany de zany ny fahazavana faratampony zany ary tsy mbola izy nidina tenika atriny fa ny voninahiny eno tsara fahazavamany eno hoe anao ke manontany de azoko misy manontany zavamany tsisy tezitra zany eto fa miteny anao fotsiny hoe anao aza manao azava raha tsy misy tsy voavaly mihitsy le teny anao mamaly foana eo anao manontany le mampianatra anao rehefa miteny sady hina tsony voavaly eno manina makina aloha fa eno tsara io rehefa mametra fanontaniana zany fahazavana lehibe zany a de tsy azo mitombona mihitsy ka normal misy Aizipito koa miaraka aminazy mba tsy hataninazy satria na izany ary mandomy daholo zany sarysany fa ny lanitra misy azy de tsy azo idirany mofo zany ary tsy misy accès fandianana makany raha tsy tonga ny mpamonjy rehefa tonga ny mpamonjy a voantsokafana ny lalana makany satria tsy mahazo makany raha mbola mpanota ny olona de tsy manana fahefana makany ka raha misy olona te vonjena de mazava ho azy tsy maintsy eo nanenamolona azy izy fa ny olona tamin'ny andro ny Israela nge olona mpanota daholo reny e ahoana moa ny ijerevany an'izany le fahazavana lehibe zany zay zao de efa tsy neno zany tena mazavatra fa mikarika tena le fasilere inaniary hitanao any mazava eno zay le teo sa tsy mazava fasilere fahazavana faratapony izy ka ny fahazavana faratapony raha tsy nasina fanakonona teo mahamololona oransoka izy amin'ny teny hebreo fahazavana faratapony fahazavana faratapony a zay no mahatonga n'izy hoe zay no mahatonga nitidika teny tio a hoe misy teny oentin'ny manam-pahaizana hovaina le izy anatin'izy satria tsy zay raha tokony izy zany de tokony tonga de teneny mihitsy hoe fahazavana faratapony leo
satria izay tena vory mazava eo zay le tiako tenena ohatra zao hoe tsy any problème tsy hoe problème misy fahazavana farataminy miady misy ohatran'izao fa io arakaraka ty resantsika ty tena mahitsy be ty tsy hidirana fahazavana ty fa hoe tsy akaiky ty zavatra ty ka rehefa tsy ekena dia mahitsy fa raha ohatra anao tena idika teny azy no tena fahazavana mba rehefa azy le teny hébreu fakileny atao le misy aty fakiko izy le teniteny atao exodus izy mba fakitsika ato izy any Shemot firy izy teo Shemot 14 21 firy 21 Masuk ke fikir dulu masuk pulang dia. Famut Hammerchok Yomchef Gas El Harif Asher Sam Halloween en plaza tu. Tiga sant iso. Mosea dia niditra tao anatiny maizina molamola teniny ato tsy hoe maizina hoe tena zatra tendekena manananina fa fikdarkinay sy teny ato raha teny eglise maizina manifinify izy fa tsy hoe famaizina tena maizina be mihitsy zay ny zany izy fa rehefa niakara teny zany Mosea dia ao anatiny maizimaizina io lavayana fa izy no ao anatin'le asa izy manko le mazava be ka raha vao misy olona manatona azy dia tany fahafatesana fa zay tena dika tena eto misy mihitsy ny famezia fa tsy ko tena ohatra le tena le maizy mihitsy fakahitana antsony efa voalaza am'izay ozany hoe mazava be olona kosa le mazava be tenena mbola fiejeremana mihitsy dika tena mahasameko am'ty hoe fameziantsika raha zany ty fa lenao zany zao tsy mety tsy hoe tsy isan'izany ao kosa ny mahatsimarina lenao Marina lesa resaka Solomon koa io toerana zay toerana avindrindra ihany azokita am'zany hitanao ile azokita mihitsy zany mba tiako fantatakoa amin'ny viventsy anankiray io olona vely azokito zay tena tiako antena olona vely azokito olana misy problème satria dia dika ty hoe toerany avindrindra ianao tsy matena be io entina makany amin'ny toerana misy anazy dia olona rehefa ny olona hoa lasa tsy no dia raha tsy azonao izy dada iavany zany dia fahazavana lehibe zany toerana ipetrahana koa fahazavana lehibe rehefa misy azy dia fahazavana na telombola azy na mandalo izy izy makety zany fa ny voninany eo alefan'io na iraka eo alefan'io fa io tsy maneo zany dia aloha za jereteranao io fahazavana io na voninany na iraka rehefa mandeha io mamono tsy maintsy misy protection alefa zay le zatra maizina hita teo fa tsiko hoe maizina iayava tsy zany le zany fa protection ny heriny sy ny fahefana mba tsy hamonolona zay ny atao zany fa rehefa tonga any aminazy any tsisy famezinana any eto aminareo misy maizina fa any tsisy maizina any fahazavana ny any ka rehefa tonga any le olona mazava ny hitany any tsika misy maizina fahazavana tafiditra anao zao eto amin'ny olombelona eto nasina famezina zao balina tafiditra anatin'le fahazavana zao fa tsy hoe eto aminareo misy maizina eto aminareo any misy ny famezinana mpanota eto amintsika ianareo mpanota zany izay tsy mpanota dia tsy maizina Elia tsy mpanota dia tsy maizina izy fa ny mpanota ny maizina zany mahatonga amin'taonany io no lasa mazava ihany koa amin'ny alàna ny Yahosoa fa rehefa manaraka ny Yahosoa ny ilo anankiray dia mazava ihany koa izy dia tsy diso adresy ianao zao diso adresy tankanana ny projet-nao tankanana olo rehetrarehetra jiabijiaby io mandeha dia tonga efa ianao mieritreritra ny tonga any amin'ny fanana revenao zany voalohany nefa io rehefa hitsahany io le tankanana nefa nianao zao miadina fo mitanykana nefa ianao raha mbola eto vola tonga any foana tsy aleo hoe manaraka ny Yahosoa amin'izay tena izy sasy manaraka anazy
Fantatao anatin'ny reo mandisana olo ianao fa amairana dia zay le tora tora miala amin'ny Egypta normalanareo namonale otrikely le ity zanak'ondro ny avo indrindra vodoanareo le izy satria nareo Yehoda mamono olona nareo tsy manatsy fa tsy mamono ianao no namono anazy ka ianao no te ho jiosy ao namono ianao satria namanao no namono dia namono ianao dikan'izany kapokaray nareo rehefa namono namono ianao hoe ka ianao te Yehoda eo zareo mitsy tamin'ny fampianarana omaly zao a ianao nampianatra omaly ome fona izy izy ianao lamy volana latsaka teo ny rany ono le raha ve manadio sa misy avo tika tongafa amin'izay le raha ve manadio sa tsy manadio le raha manadio tsara mihitsy raha manaiky an'izay raha fanadiova ny kristianina koa manaiky an'izay ny raha fanadiova dia ny zavatra tika fa raha Jesosy tsy manadio laso ino manaiky raha izy ka manaiky raha izy samana raha ny asany hafa io asao miarena zay aza taonao zany tena satria tena tsy mitovy samy hafa io samy manaiky raha daholo nareo ka na raha izy na raha ka misy ny sasany raha totoziny anazy ny sasany raha zavatafa ona moa dia diavinao fa samy olona nefa reo efa tsy olona ho azy zany Jesosy zany tsy tonga olona zany eno fa tsy miresaka n'intsony reo fa samy olona terena fotsiny le izy matoa latsaka le raha dia ran'olona zay zany soa raha soa e ny manana raha io olombelona ka lasa olona le izy matoa manana raha dia olona le izy raha dia alefa sary an-tsaina ty zavatra resafy ty alena sary lefa sary alefa venano fa zany menanao alefa sary an-tsaina ty zavatra resafy ty zava-dehibe ty zavatra resafy ty maty izy a dia milefonina izy a dia milatsaka ny rano ozy izy anareo hoe ozy izy masina azo vaina ozy izy anareo hoe jiosy no nanao zay tena mandeha hoe jiosy nanao anazy jiosy namono anazy dia zao le izy rehefa maty izy a dia ozy izy nareo vao ozy na jiosy rehefa latsaka le rany a dia ozy nareo dio amin'ny rantsika move tsy vodio ny rano a zay manaraka anazy sy mino azy fa tsy hoazy zay namono anazy andrasako ianao ve namono anazy ianao tetetenao fotsiny ao alefa latsaka ny mpamono sy ny olona izay titiany rany dia nitovy any eo anaty lalàna zany dia mitovy zany raha ohatra ka hoe madio ve zany nititiany rany ka ianao midio amin'ny rano ka dia mitovy any zany satria faly ianao hoe ianao zany tsy zany mihitsy zany jiosy azy ny olona manana ny rany eo soa dia le olona mino azy ka manay fa misy izy a zay no diovina satria mandeha ame amin'ny batisany hafaranja resaka zany fa sy tenitenenina vavy ianao ara tokony isona jiosy a satria jiosy namono azy a tsy misy raha latsaka teo a raha tsy misy jiosy namono ataotsika mizay zay tsy misotra olona mpamono olona zany azo natao namono any Yehosoa ny fomba hafa fa tsy voatery tsy misy vomonareo satria nareo manalalana hoe aza mamono olona nefa nareo namono olona tsisy tsy tena marina he nanidronao lany volony tsy jiosy nalasaka le rany ka izy naniraka iza le naniraka miaramila romana iza le naniraka amin'ny namono anazy izy fa ny fa olona io zay izy le naniraka ianao koa zake tsy mety mpamaly mitsy izy efa izy le naniraka an'le namono dia izy tena manana photographe le naniraka sa le namono iza koa manana photographe le olona midio amin'le rano e mitovy azy zany ianao raha olona tsy mino anazy dio amin'ny rany amin'ny ahoana ianao ka ino tena fa midiovana ny rano fa nandiovana hoany zay misy anazy ary mampimenany ianao tsy mino hoe itsikoanao le zara tsy inonay orsizebeny ianao e fa aleo fianarana zay vao tonga zay anao rehefa mivoaka eo hoe ohatrany tomarony any izy zany aleo toke ohatrany tomarony fanjaranao mieritreritra any fa zao nazeko anao ny olona mino ny mahazo an'io raha io zay mino azy fa tsy tony hoe izaniza le nananay zany amin'ny fandatsahana raha zany tsy tony hoe pitipitika ny raha dia azo mahazo an'izany ianao tsy raha pitipitika tony resany eo fa ny raha nomena zay mino
mazava be ny lalàna amin'izany zay tsy hainao fa misy olona mino vao manana an'izany zay natolany hoe rano fanekena vaovao ho an'ny olona mino dia zay no tenenao hoe mitovy tanteraka amin'ny kristianina ihany ianao manao tersefra zany reo mahafantatra fa tsy mitovy zay izy fampianarana zay koa fampianarana ka zay ho an'ny aniny koa izy jesosy nentina ka jesosy tsy izy ary tsy jesosy tonga tety fa Yahosoa ary niantona teo amin'ny fijaliana Yahosoa fa tsy jesosy ary nandatsaka ny rany Yahosoa fa tsy jesosy fa izy ny tena araka an'ilay zana tsy mety dia izy tsy afaka fahotana ohatranao samy tsisy afaka fahotana samy mpanota ny fisoroany nefa tsisy tsony letika amin'ny fahotana ianao satria tsisy fanafana fahotananao ianao koa mpanota ohatranazy panotaotanazy izy ianao ny olona rehetrarehetra izay ao anatin'ny mofo anatin'ity broterestra ity dia manana fahadisoana avokoa zay no atao hoe ota zay fahadisoana fa rehefa teo afaka daholo zany zany dia zay le anareo hoe Yahosoa nanafaka an'izay voalazam-panany Israely any zany planina avy any amin'ny Elohel Israely zany izy nandamina zany planina zany ho amin'ny fanafana ny olona fahotana ho an'ny koa dia manana an'izay mananareo fomba tsy manana ho anareo satria nareo tsy manana zany zanak'iny avolida zany satria nareo aza namoro anazy kina no nananareo izy any anareo izy zay iza zany e maizy za zao tenitiny ane dia nanareo izy babeo le fanafanareo fahotana zay tiny susitsikasy anao teo zay iza le izy fa manana iza le izy masiara aloha masiara iza aloha le enomandaso ny masiara dia mbola tsy tonga amin'ny Yehoda zay no tonga ny ty le hoe ianareo tsy tonga fa ny olona efa tonga ny anay efa tonga dia zay rehetra manaraka ny Yahosoa tonga fa ianao ny manontany aleo iza le izy iza ny anareo dia ny Yahosoa ny Yehoda ny atao hoe masiara dia ny eleka mpanjaka dia ny mpanjaka ny Yehoda mbola tsy tonga mbola ndrasana mbola miandry dia manana ny mpamonjy amin'ny aty amin'ny dia ahoana le fanahena tena mazava le fanteny inona le mahafaka anao fahotana anao toy zany anao afaka satsy afaka manana ny dia inona ho any izy mba velona zay ngeny mba henolety manana ny boky manokana ny Yehoda mikasika zay ka ao anatin'ny Talmud ao anatin'ny Misna ao anatin'ny Brasima ao anatin'ny zany ny bokon'ny Jiosy daholo dia zay le izy hoe ny bokon'ny Jiosy tsy raha ihany tsy ho Torah ihany fantatra Talmud ndray ve ianao ao anatiny daholo zany ka misy ny manana ho an'iny interprétation olona zay misinam fazita ao zany sinam atsy mety sam'izany fa Torah foana idina dia zay fekra sy ny teny mpaminany dia zay ny bokon'ny Jiosy zay dia zay mahajiosy ny Jiosy zany le teny milaza fa tsy manotanareo ao aiza le izy bonakelo manana an'izay mihitsy ny Jiosy aiza le izy beonany teny hoe aza mitoko sy ndimy zao no manafaka anay Yehoda ohatrany le komoso le teny hoe ao amin'ny Hosea io zao atao inanao koa resaka tsy mandeha mandeha ana mbola ino koa miasa efa miteny aminao ma tsy mahafaka fahotanareo ny vavanareo fa iriny manao fahotanareo satria miverina amin'ny teny foana satria hoe jata tenen'io Andriamanitra Abraham io ianao Israely dia sao teneny hoe ndanareo midio nefa le midio tsy anareo zay no teny hoe amboary ny molosinareo aza manao zata tsy mety tonga mbola te hifanaraka amina saingy nanao an'izany izy nareo rehefa raha ohatran'io dia manana hafa mihitsy ny bena Israely ny Yehoda dia zay le teneniko anao hoe tahaka ny bokon'ny Torah efa hoe tsy mahafaka anareo ao fahotana eo zany ohatra hoe ny bokon'ny Halara ny bokon'ny Halara dia anisan'ny Torah ihany koa ao amin'ny Hebreo zay le zany amboromboriny vena sy mamonana zay le daholo ny bokon'ny Jiosy rehetrarehetra fa misy ny Halara zay le nalany
tsy mahafantatra ianao satria tsy ao anatin'le dia CFR am-pelantanana tsy existe mihitsy izany. ity ho indisa Fa zavatra voniforonareo sy voaingana rono zany fa ity ho indisa mijosy tsy misy ao fa tsy isy lalàna mijosy dia mpaminany ariny salamo zay tena fantsika amin'ny teo hoe korano tena mitondra azy areo ny fotobenreo ka raha ohatra anao moromoro hoe misy anty aria tsy mamorona fa zay misy izy so fotsiny leo anaty toraty ilalàna milaza fa manana fanafana fahotany nareo io da eo ana fa raha itenenao tsy mahafaka fahotananao zany raha itenenao sy aina tsy mahafaka mafahotany anisana io fa ny manafaka nareo fahotana dia fanamohana lalàna satria tsy fanekena injatanresana io fa tenina fitondrana fotsiny hoe nareo dao mahitsy ny vavanareo zany dikan'izany fa tsy mahafaka fahotana toy ny zanysany zany fa ny fanafanareo fahotana dia io fisonana ihany zay ny voalazam-bosy fa tsy misy lalàna akoatran'izay ho anareo fa nareo fotsiny mitady hevitra ialana fa tsy manana ialana mihitsy nareo hatramin'ny farany satria tsy azo mampina ny teny tsy azo esorana ny teny lalàna mahafaka nareo fahotana dia tsy misy anatin'ny fisononana ka tsy iapaga ny oseana le hoe zay manana ny oseana fa ngale tsy lasa manana ny mose nefa le zay manana ny mose zay foana fitenanareo ianao ndray ty laza hoe zay manana ny oseana fa nijosy namanao miteny hoe zay manana ny mose ary miteny mose le no ananay ianao ndray ty manivaka amin'ny daretrera reny hoe zay manana ny tenin'ny oseana ona koa zany ataonao zany satria nijosy mafantatra fa ny tenin'ny mose any nentina mijenana azy defa ny tenin'ny mose nefa tia raha va tamin'ny anaovandala iavazy hoe tsy mety tsony io za tsy mila an'io nefa n'io famafana ny fahotana ny teny zao hoe tsy azo amampina tsy azo amisorana ny teny anatin'ny lalàna ny teny anatin'ny lalàna ke tadidro fa teny hebreo ohatra ny azo anapina ndray zany litera azo anesorana ndray zany ny tenena ny litera mahatonga ny tena manao an'io dia hoe ny litera anankiray manana sens maro manana teny maro ka raha vao miara ny litera anankiray dia hafa ny sens an'io zavatra io miova zany le izy dia ny litera takany hoe enao mazava be le mazava zanaovinao am'zao litera efa tenao fa zany efa teny mahitsy io a tena vokan'ny olona nareo hebreo ihany na voke ty ny teninay ohatrany hoe mamy dia soratinareo hoe mamy amin'ny teny hebreo tsy maintsy dia dika amin'ny mamy ve misy dikany anankivalo aminao tsy maintsy litera foana io satria teny raha vao teny resana dia tsy maintsy mipetraka foana ny alfabeta na teny ina na efa teny eo anatin'ny teninareo foana ma le teny fa tena miresaka amin'olona marinina misy io teny a lavinao ve io teny io sa ekenao fa teny ao anatin'ny CFR Torah io refampiresaka dia lasa tsisy mifampihaiko zany io sary madio zao teny a dia tsy mihaino mihitsy ianao nefa efa miteny hoe efa resaka ifelabe ke zany resaka ataotsika dia avelona eo ndray ka tsy maintsy velona ny litera foana le izy ka satria ny litera tsy azo analana tsy azo anapina gamo nisy teny taminao koa satria ty hoe nisy nanana teny zay na ny kely azy ka raha vao miteny anao dia tsy maintsy mipetraka foana ny litera ovakiko amin'ny teny hebreo ndraiky averin'andriamantsika izy zay hoe tianao ovaveriko ovakina amin'ny teny hebreo ndraiky io sisamisy soixante-six trois salamo 46 sy ny tena ketety Isaiah 1:11 averiko ovakina ndraiky hoe enao nefa dia zany teny zany dikan'izany dia io amin'ny tableau ihany hoe tsy mety tsony manao fisononana na oavadika ao amin'ny teny inona na teny hebreo na atsinao kody dia ihany no ty na ho asinao kody na asinao numero io na asinao inona io a dia io foana ny teny tsy aminazy nao na tsy azonao zany teny hoe hafa mihitsy teny hebreo hafa foana nao loha efa resaka tseny efa lasa fiafenana kosa ny tena lasa ohatry hoe manavenana olona be kosa le zany na ny olona manerana zao to zao manam-paizina raha vedranonareo daholo zany dika zany nefa na ny hebreo namanareo raha manakiny famareko teny io dikany dikany amin'ny teny tsotra amin'le mpisarotsy lemezy le izy io dikany mahitsy zava ny malalaka fa nareo manao afihetsena raha notonan'io manao afihetsena nareo manao afihetsena afihetsena
Saya mau Udah tahu nareo ni oswaya, dia cekin nareo ni cepis, dia mampu nareo ni dia mati hilang nareo. Saya ni saya sendiri saya ni sebab ni ada yang kita Dia wala tu jadi teri bro, dia fast dia ni bang, ini leh teri bro. Teri, Ali fast you, isi aso sangat stroy bro ni, dia teri bro, dia dah tu fumo no. Dia tu pun di siya emo stress, ten nareo bro, dia tu ni, dia tu kuah ni siya aso sangat stroy, ali fast one. Ratong teri bro iwa, mesti new sasa yang new. Ali fast one lagi, itu ben. Arami jangan tunggu, dia siya. Lecik ko lang na. Sabi, araki na rin sa katuran, sa aci kasi no, sa ni proses. So, beda sa kapala pa besa. Ani fast ni tiga tenen na rin. When you did it, ani fast ni tiga tenen na rin. Panyan sa. Wala kasi ka. Sabi ko tayo makakatawa. Tawari. Ay, pangkini din. So, sige sa asa, di ba tayo sa Cifanon meula. Wala na tadi dewe azam meula fakstang. Ay, ito ko cifanon ni fa evangel sa tang fugo tren makakatawa sa ti fa arabia na sa ko teritoryo bolora ito ko sa tin ni bolora kan tin ta mo te ko ki kita di so bolora futsine ne life Nelle futsine? Sì, nelle futsine non si fa serie. Nelle futsine come si fa? Io una pelisa di nelle io mi sono fatto. Io non ho aiutato tutti. Ci che lo sai per farci che studio di sacano sotia. Riesce a dire tu ci che dire su salsa di io, se tu tenere a chion fa tenere vari non devo smettere di Kita rusaknya tu sendiri macam tu you tikanya fanai beliau sampai tadi tadi you menu Pasal dia nombor itu ni naya apa ni di sesa, ni lalu ni apa fakta ni sini ni lalu, ada lalu saya. Farai putih ni belum mama kita ditukio yo, dikian ni no. Faya naru sih itu manusia itu kan, itu hutan itu no yo. Itu sani pun dikjadi, dia boleh dikjadi, itu semua no ni. Kita harus sampai ni sikit terus. Kawan, apa kamu dia tu macam ni kamu fanati? Capisci che pure la sala, ma piazza più solo, il disco verde, di là, con l'ora di ci sono l'unione, Habisi figurna, bola na pesan san figurna san fetishi figurna, tina tadi dispensi, artinya mati cara setiap efasa efasa sendiri mati setengah segitu suli, usia dia mencapai orang Israel. Karena bola tahu kita na família na nasi itu. Chega tu, Seja bonita deh. Ini hari kita sanse. Lava ini nak kerja. Tawar cimanin bentus. Dia amara na siya na sa tike lavo bina kaya fofosa ko sa naman Pilipin. Dati na bila ka fan nilo tiya. Li na tan li bela na kredo mo sa tin mo ka po ni Chitu Filipin fa ha. Smith san sa dati. Dia belum tu main dulu bela dia tu bela yang kuftin fa siya sa. Fala sa filana sa terasa. Tawa, fakta ni manara kung si kapan yang nak kuliah sisa resko saat ini dia bertanya biari macam macam falfat sih kan terus dia beri falfat pusing itu selalu sebenarnya nanti kaitan asal macam bagi falfat dah lepas sudah tadi ya kami masuk ke masa yang sudah terjadi sama tahunan tenor sistemnya cerita macam
Sababetsarata so ini semua pakai konten kita itu jadi saya untuk teman ini apa bukan konten tidak difasilitasi serius Hindi ka tanong ko malinis. Ada fast bisa tuh. Tarik ito mo to. Kasi kakakala ko sa hindi ka naman. Sulit. Sulit. Naman tin. Alam mo kita ng tin. Picture please. Picture. Gusto na sa pagkakatamtihan. Fulano may seno kapag-atatsa kinisuot na naranagang patis problema ni kung nakalama sa tauri na say sa ngayon fugan si Femi ng tinalo sa mundo ng paro ngayon na nila sa akin sa kinis pa simbabalaso niya ngarak niya bufafa ngayon na sasa ngayon na kami na ngayon na masa relative yun ang tinarakarosa kalau natin ang pinag na di manatong siya na rin bagyo di gusto market mo wala kang isa pinag na isa pinag na kita tira bes di evangelista tatil ya di manatong na nasa di isa mga pitatim siya di pinong fag isto nung nasa katamang kita kamamali sa ratseno yun sa tingin sa mga kaibigan sa mga marniyan sa 5 ang tiniwi, makanya naman. Di manatunan din siya. Nasa rin Islam na sa pila kan sa lupa siya. Di siya kung sa kampung siya na siya. Kaso naman. Fari ba din ang funo sa kanya? Di sintini ko mo sabi kita na ito na. Fari yung suda na rin ang pati sa mas di kalaf eh. Ito verdewan yung natin na. Delivery nung ulit ang gula manimalimat din na dahil iras kasama sa Farao dyan nung tinutin na nanin na niya sa akin ba't yarakam na tinunin mo bulat sa nandalong ni Patis na ito na nung tinuin paano man ito nang tinuin bulat sa nandalong sa nung sa yung tisay na ito kasi pamisipsip yung mina na rin tinutufihan na rin tila siya awa isa ba siya parifa na siya kung niya siya ganun kasi diba tsaka siya sa nginis sudah bakto na lang sa isa Berarti nulan istatati no ka? Nulan bulat sa ito Ife istatati bulat siya no? Bulat sa ito Hari paya sa ino Fakat sa Dia makarya daw sa hati para picture Rabis Ifa ni siya katang ni patatin rin ito Ifa pagkamakan Desa katang Nangis na desa katang kita sa fakat Hi patatin yusyo Ayos Ay, fi, yun patatin. Yun saan di fi, nung mga tumam siya di fantinya. Sunod. Masama? Masama. Tawar. Sila kita. Ray farang saan, tawar pitang tayo. Biar abang ure na din di abang di kamusta rin. Fantanina volumi na fanatsi mety maty veny olombelona. Tena matsy mety maty fa zay na tonga azy navotana io mba tsy ho amin'ny fahavelesana motonisay. Dia faharoa zina zany no natonga ny Solomona teny hoe mitovy amin'ny biby ihany ny hafaran'ny olombelona raha ohatra hoe manana izay fanatsi mety maty zay ny olombelona. Avy tsara ny teny mitovy amin'ny biby ny mbe tsisy mahambony olona amin'ny biby izy Solomona fa mitovy ihany ny hafaran'izy anankiroa. Mitovy ihany raha ohatra ny katsy hoe fanahy io. Satria raha vao mioditra mihitsy ny fanahy io dia mitovy amin'ny biby izy. Dia izay natonga ny hoe rehefa ratsy saina ny olona dia tahaka ny olona tsisy fanahy dia biby. Na ny olona ianay no miteny izany ohatra ny biby. Mazava efa tena. Mazava zay. Dia manaraka inona zany no nahatonga ny olona manoto le
filana ratsy ao anatin'le mofo hoe sa io fanahy mihitsy no efa misafidy aminao ratsy no mahatonga azy manolo safidy lalana tolo izy ny fanahin'ny olona tsy mety andeha amin'io mihitsy tandeha hitsiko zay ny fanahinao olona anao tsy mety mandeha any amin'ny ratsy fa nohony amin'le fahotana zay efa niditra dia ny fanahy tsy tombotsy safidy fa dia mandeha automatika amin'izay tondrany vatana anazy dia le olona ny amin'le filany tiano takeny devoly tiano filano ty dia tiano ataony mitsirika sy manony adalàna dia mitondra any amin'ny fanahy ireo izy rehefa tonga indray ao soa nofonony ty vatana ty nasorony igny dia nataony fanahy amin'izay olona dia nataony tsy manao ratsy tony ny fanahy dia lasa fanahy indray ny mibaiko rehefa tonga ataony ao soa mivadika ny samy dia zay no tonga hoe tsy mety manao ratsy tony satria resy le nofo ary zay tena nataony zay nanisy ny nofo mazava hoe rehefa teny masava ihany koa zay dia raha ohatra ary zany hoe inona zany no atsika any amin'ny elo rehefa ohatra hoe tonga le fitsarana le olona zany satria raha ohatra hoe le fanahy zany no atsika any amin'ny elo dia ohatra hoe tsy hitako le fanahy mako zany nanao an'le faharatsiana dia le atsipy any amin'ny elo dia ny fanahy no atsipy any fa le vovoka miverina vovoka eo iny tsy makany fa iny kombora ho andro efa atapotra ny tantara amin'ny tany dia lasa koe fa le atsipy mandeha ny amin'ny elo amin'izao dia tena le fanahy mihitsy le fanahy zay tsy nentina anatona an'le mpamonjy eny no atsipy any amin'ny elo mazavanao ve la tsy mazava avery tsara hoe fanazavana efa maninona ary zany le fanahy no atsipy any amin'ny elo nefa ny any izy tsy tian'izay manao an'le faharatsiana zay fa le nofo no mitarika azy nakany amin'le faharatsiana nampalahelo nanjo anazy zay natonga ny aosy fanitana satria mibaiko mitata iava mihitsy ndavonanoko nareo dia atsipy any fahaverezana tonga eny zay mihitsy fa iaosoano na eno an'ilay fitaraina an'ilay fanahy kikika amin'ny ampianatiko dia nidina izy namonjy zay no tena sary manety ka raha tsy manaiky any iaosoano le olona dia tena maty le fanahy satria tsy manana forsa mihitsy le fanahy hiady raha tsy tonga amin'ny iaosoano satria rehefa tonga amin'ny iaosoano iny olona vao nisolona le nofo mibahana teo le mibaiko anazy fa natao mibaiko amin'izay le fanahy ary iny nanomezana azy le fanahy masina ampahery anazy amin'izay atanjaka tsara mba tsy vonintsy izy amin'ny iaosoano dia zay no tonga eo tsy mety manao ratsy ka io zany hoe izy ary maretsy teo any ka lalàna ny dada iavatsy izy tsisy ninazo resana fa rehefa tsy manaiky an'io zanany io dia mitsipy any daholo lalàna avy any aminy zay ka tsy teo daholo izy fa indrindra dia leo manatona ny iaosoano fa raha dia sy teny any ary le fanahy dia tena tsisy hevitra fa tsy maintsy lasa foana mazava zay dia momba ny elo sy fanahy io ihany dia reo fanahy zay alefa ao amin'ny elo ve na hoe ny elo hoe zany toerana ampitsadiana an'ireo fanahy reo zany hoe tsy mety maty ireo fanahy reo ao amin'ny elo sa hoe toerana andevonana azy tsy izy teo mandrak'izay tsy andevonana anazy mihitsy fa tena ampitsanina azy mandrak'izay mihitsy zay le sarotra be tenao mandrak'izay izy dia olona jenisonsoloje ono a nisy olona zao raha izy tika ohatra teto amin'ny tanymbazatsika na teto amin'ny firenetsika ohatra hoe tamin'ny androny andriamanitra nomera mbola tsy tonga ianao tamin'izany dia tsy nandrian'izao fampianarana zao izy dia ahoana zany momba an'ireny hoe hovonjena vereny mety azo famonjena ve mety azo fampianarana vereny sa hoe mety azo tena tsy avotra mihitsy zany tsy miditra amin'izay cas spécial dala iavasy eo soamanokana fa misy zany fa zany tena insure 1 million ngamba mety hitraka zay fa lalanikambarina dia rehefa tsy natona eo soa dia tena any daholo zay dia moa tsy nitaka ny jiola teo miazy fitsaniny dia zay tiako tenenina amin'izay hoe mety misy ka ohatran'izay ho an'ny olona tsy fantatrako izy na fa anazy rehetra dia anazy fa nykandretra rehetra dia tsisy resaka mihitsy ka ohatrana hoe dia very hoe zany olona hatramin'izay dia tena very mihitsy satria ny lalàna dia nibelaka hoe toy izao no tiavan'andriamanitra ny zao toy izao nomeny ny zanana tokana mba tsy ho very zay zamino azy na nana fiainana mandrak'izay
ka le zanany Yahosoa ary zay miaraka aminy tsy manolona intsony ka raha vao tsy tafiditra tao ka rehefa tsy nanany Yahosoa rehetrarehetra dia very daholo. Zany ange tena zao mampareny zao hoe natsipin'ireo any amin'ny hery daholo le olona nefa dia ny soratra masina ihany nampiasaina masolena zay le sary zao nampibatainy zareo mihitsy le soratra masina fa natsipiny amin'ny hery le olona azay koe afaka manota fa Andriamanitra no comprendre zay hitako hoe comprendre izy no inona nareo ny vola fa matoa izy namono tsy comprendre nareo zany fa izy raha solena aminareo hoe tikaina ny teny ka izay ka rehetrarehetra taloha tamin'ny andron'ny Noa tany ny volony kely tamin'ny safodrany valy any kely teo fa volony daoly kely satria rehefa mandeha amintsy izy tena rehefa tetsy izy mandeha izy zay ny hoe aleo manatona an'le famonjenany meny fa zay ny solution aleo manatona eo zao zao koa hoe mazava zay fampifanana faraparany angambany raha ohatra hoe misy olona anankiray ohatra hoe tsy nisoratra anarana tamin'ny bakisa izy fa tao anatin'ny fotoana zay anaovana an'le bakisa no tonga any izy dia mety anao bakisa azy fianao wala mety voray ihany raha ohatra ka tafiditsy anatin'le fotoana wala mety voray ihany satria fotoana io zany misy limity dia iny mbola tsisy limity nomeny Yahosoa dia efa io hoe tongava daholo dia tsisy limity fa nomeny fotsiny hoe tsy mety misoratra anarana ho azy efa andeha fa ohatra anao mbola tena za mbola tsisy soratra aloha dia tsisy lalana amin'ny fiainao mihitsy saingy raha maty dia nomena fa ho azy tsotra anarana batisa kosiny a dia efa nikilasiny Yahosoa takan'io natao batisa satria zany mbola tsy navelan'ilay batisa fa mbola mitohy eny izao eo ataoko zao io amarana amin'ny Madagasikara satria manepitana-masina zany vitako teto zany le asa hoe ninosy andron'ny lalàna dia tonga teo aminareo zany efapolo taona ny asa teto namonjy anareo tahaky hevitra ny amonjenanareo na ampiandronareo efa betsaky izay nareo ihany anateny ako tsy manolotra an'izay lanika dia miainga ny ambo namany tsy lany izy iza zany lasa ndeha maka nepita hamonjy ny asa satria fa zay mihitsy ny laminasa zao dia izay mahatonga hoe raha ohatra anao mbola tsy hanona zanarana tsy maniha mihitsy mantsy zay fa safidy eo fa raha ohatra moa no tafiditsy tao anatin'le limity a matetika mantsy limity efa mety hoe herinandro milo izy iny lailay nefa mety ray voronanoa azy anaovany Yahosoa nareo dia tsy fantatra mihitsy izy any mahita ny tokony atao amin'izany mantsy fa za miasa fotsiny fa raha matetika aloha teo aloha herinandro foana nomeny fa raha ohatra moa nao manana ny kamonina lokana zay tsy haika fa lay izy misy ona mety anamazika azy dia zay ny atsara manazava an'izay rehetra ka tena misy zay mazava aminao hoe mazava zay faraparany le fanontaniana teo ihany teo a dia fanontaniana alohan'ny farany angamba hoe reny fampianarana reny ve a azonareo meny ohatra hoe aka azy ohatra amin'ny voasina karta satria ny antony nazy dia zao any ambanivohitra any zao na dia efa ela aza nareo no nampianatra tamin'ny radio sy ny internet dia mety mbola nisy olona tsy naheno an'ireny fampianarana reny dia mety azonareo mena ve raha ohatra ka tena hoe hoarovanao le teny fa tena lesy lazy anao ka mba tia mampitaina amin'ny olona ty da tena izay ny tanjonanao dia mety le izy fa raha ohatra hoe misy zavatra tena tongavana fandray dia tsy mety le izy fa raha tena hoe tena hitanao aminjena olona le izy mety le izy mety izay angamba mifarany fa misotra betsaka zay mifarany zay zava dia raha risoantsika rehetra samy io tahiny Yahosoa herinareo miteny sy fampianarana dia mandrosoa n'izay androso manatona n'izay anatona tadiavany lalana amin'ny fiainana manak'izay amin'izay maniry da iny Yahosoa ataony ianareo fa raha natsika teo amin'izay aloha ny fiarahantsika satria efa alina ny andro fa asitsy le irahira kelikely fotsiny sisa zany satria efa mifito zao lava dia lava ny teny mifito zao zany dia manao hira kely vitsivitsysika zany aloha fisaomantsika ny Yahosoa ary fihetsona anareo hoe tao anatina ny Yahosoa raha mbola misy any ny hevitra manatona aza miampinamina zay dia raha pitso
tsisy zony fivorinina eto fa any fiangonana eo soa tsy haiko toerana io fa dia nareo mahita anazy efa mandeha any le toefa dia tongavany daholo dika zay any tsy antena manao eny evedy any tsisy famitaniana ntsony a fa efa hainareo daholo ny teny zay a nataoko nalalaka mihitsy ny resaka tandroany a tsy misy hoe nitapenana vavy nareo zay natonga le hoe rehefa solony fotoana dia mameraka famitaniana satria eto zany efa misy teny hoe amsiko farany eto dia mankina daholo am'izay dia malaza an'izay ry a zay zao zany mbola tsy amsiko tsy mbola mandiketiketsy zany dia vita zay any misaotra le osako zany le fandizatsika satria le hoe very fa hita indray a maty fa very indray a ka mety mihitsy ny fahatsy miravoravo dia atosika fahatsy ravoravo zany voninahitra vadevasosao dia mety masiri anazy zany tributeny dia tahina sy Keep it,
Organizar
manda solo Eva mana mana ushuasa mifolo Tiba tingala inuna bulan dulu Izi masolo Ando in Fontiago Ando in Zanago Fanalo No vai di te Asuna doso smarita Galano si dico Vanano fona no vai di te Hano Fontiago Sautiana Vagando no vai di te Sautiana
Wetu
Isa lehibe bosa.
Androany pengoana sogady indray antsika mifaly mame vonata dadaya masio soa tetiabola soa Vitana
Satria mbola ampianatra anarana koa rahapisy dia tsy maninona fa mety. Fa tsy ohatran'le teo kosa aloha fa le teo dia lasa maniandro fotsiny tsy nankaiza mihitsy ny resaka. Fa dia avela mena fafampo zany. Fa
Mba tsy ohatrareny kosa le manaraka voninahitra aloha iaoso ay tsara izao
Yoshua amira chane tunja tunjani fasua bana tunja vitaba na marubeza tunja natanana sisi fecha amamina sisi farana oh tunja tunjani fasua bana tunja vitaba na marubeza tunja natanana sisi fecha amamina sisi farana oh tunja tukizafatiza pakameja na viti yefahawa kumiteja tuwazu na fanana fahumo takuna fana timu za pamoja idai za bangwari nuwarina rituki tukia wachape vita Yoshua amira pira chane tunja tunjani fasua bana tunja vitaba na marugeza tunja natarana sisi fecha amamira sisi faranya oh tunja tunjani fasua bana tunja vitaba na marubeza tunja natarana sisi fecha amamira sisi faranya oh tunja tunja
Francis.
Asehoanao mihitsy hoe ohatran'izao zany ilay paozinao miandry an'ilay verre sisy fantazanao hoe hakanao dia alaiva zay ao soa arehatritsika jirotsika dia atao mihitsy ilay paozinao faly be.
Pisubelen niyo uswa. Kaya tatamaan niya ba? Kapag kumatahan na sa ganaka, tayo niya sa daw